Dia mbola fahalatafahoana amintsika rehetra indray izay misafidy hatrany ny TV Plus Madagasikara amin'izao fotoana ny fandarana l'invité du Zoma izao miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasa antsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Arabaina manokana ho an'ity androany ity ry zareo any amin'ny faritry Sava izay vao nilaza fa manaraka ny fandarana tokoa amin'ny alalan'ny fahitalavitra tsy miankina ny toerana sy amin'ny alalan'ny onjam-peo ihany koa. Arabaina ny anontolo ary ny an'ny Mananjary, ny an'ny Fianarantsoa, ny an'ny Mahajanga ary ny an'ny Tomasina izay manaraka antsika amin'ny alalan'ny fahita lavitra ary ny an'ny Fort Dauphin, ny an'ny Antsoy, ny an'ny Ambilobe izay manaraka antsika amin'ny alalan'ny onjam-peo tsy adino ihany koa ianareo any Tsiromandidy izay manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny televiziona sy ny onjam-peo tsy adino ihany koa toy ny mahazatra ny miaraba antsika malagasy rehetra manerana an'izao tontolo izao manaraka nyity fandarana ity amin'ny alalan'ny internet ary kokoa manokana ho antsika tsy amin'ny nosy La Réunion izay andray tsy hoela isy moa ny fitsidihana ho tanterahana tsy hoela any amin'ny nosy La Réunion anaovana famakafakana sy famelabelarana toy ny mazatra efa natontsika tany Frantsa tamin'ny taondasa. Ho an'ity androany ity manoloana ny fivoaran'ny toedraharaham-pirenena dia nasaintsika manokana ary tampotampoka mihitsy Andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana izay mpanolotsaina manokana ny filohan'ny tetezamita miarabanao tompoko dia misaotra anao nanaiky nasain'ny fandarana l'invité du Zoma. Dia manolotra ny arabanao ihany koa Ramatoa ny tiana Realy ary miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy rehetra izay manaraka nyity fandarana ity. Everiko fa zava-dehibe moa no zavatra tsy maintsy resahana eto raha araka ny voalazana eo anatrehy ny fivoaran'ny tararaham-pirenena ka dia manantena angamba asika fa mba hitondra fanazavana moromoritra kokoa amin'izay zavatra rehetra mitranga sy misafotofoto amin'izao fotoana izao. Ary indrindra indrindra koa manantena ny mpanaraka ny fandaharana fa misy fanazavana hoentina any amin'ny lalana izoran'ny firenena manomboka eto satria fantatra fa isan'ny tompona andraikitra ambony ary mahafehy an'izany ary mahafantatra an'izany ianao ho resantsika rehefa avy eo izay rehefa avy eo. Ty ampiandohana maka fotoana kely vetivety fotsiny anaovana fanamariana hoe misy ny miteny hoe tamin'ny herinandro ny filohan'ny tetezamita ny vahiny dia androany ny mpanolotsaina ny filohan'ny tetezamita no vahiny. Tsara ho fantatrantsika araka ny nambarako teo a tampotampoka aza ny netsontsika ny vahiny androany. Fanasana maromaro ary izay no natonga hoe tamin'ny alarobia isika mbola tsy nilaza mihitsy tao anatin'ny fampahalalam-baovao hoe iza no vahiny satria ny andry izay ho fivoaran'ny toedraharaham-pireneny isika dia manoloana an'izay a isan'ny nalefa ny fangatahana tany amin'ny prime ministra Omer Berzik hoe vonona ve ianao iteny hitondra ny hevitra ao manoloana an'izao raharaham-pireneny izao a dia ndao tonga dia tsorona hoe tsy samy teny izy a manoloana ny raharaham-pirenena nalefantsika ihany koa ny fanasana teny anivon'ny FFM ny filohan'ny FFM ny general Sylvain Rabotoarson hoe save ianao hiakatra eo amin'ny platoan'ny fandarana l'invité du Zoma hitondra amin'ny fanazavana tsy sahy ihany koa izy izany hoe mila fahasahiana mantsy la miakatra eto amin'ny plateau mitondra fanazavana tahaka an'izao a isaorantsika ny vahiny androany araka ny nambarako teo hoe isan'ny mafe an'izao dossier izao ianao. Andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana, raha iverenantsika kely ny zavatra nitranga tatoato a ny tena zava-dehibe ngamba akoatrany hoe namoany CES ny lisitry ny candidat raiky amby efapolo a dia rehefa avy eo tsy nanekeny ny vondrona iraisam-pirenena ny firotsahana izy telo mianada mianaka ho kandida amin'io fifidianana ho filoham-pirenena io dia manoloana an'izay zavatra rehetrarehetra izay nisy ny taratasy nalefan'ny FFM sy ny teo anivon'ny folo alindany tompona andraikitra teto amin'ny firenena teny anivon'ny CES nangataka ny hoe azo heverina ho cas de force majeure ve izay zavatra rehetra mitrangy izay afahantsika manemotra ny fifidianana namaly a tamin'ny eny ny teo anivon'ny CES ary taorianan'izay ny zavatra tena mampikorotana ny saim-bahoaka ny sain'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao dia ny fisiny ny filan-kevitry ny governementa teny mahazo arivo sy ny filan-kevitry ny ministra teny iavoloa tamin'ny alarobia lasa teo teo izany nefa nanomboka nahitana hoe efa mizara tanteraka ny eo anivon'ny fahefana mpanatanteraka eto Madagasikara. Raha ny omaly a no resantsika nisy ny fiantsoan'ny prime ministra nireo filohan'ny andrim-panjakana eto amin'ny firenena nisy ihany koa ny fandalovany teo anivon'ny parlementa izay nisiana orakoraka hoe mitaky ny fialany izany hoe
amin'izao ora sy fotoana iresahantsika izao ho an'ny olona rehetrarehetra dia misavoritaka tanteraka, misafotofoto tanteraka ny raharaham-pirenena araka ny nambarako iverenaka ny sy fotoana iresahantsika an'izay ary be dia be mifanontaniana to Andriamatoa Norbert Lanoratsirahonana ianao fantatro fa tena mafiatoka tokoa ary mahazaka ny hamafy ny reto fanontaniana reto satria masintsika daholo ihany reto fanontaniana reto dia izany ezaka hitondra azy eto androany ny fanontaniako aloha amin'izao fiandohany izao a inona izany ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena aloha amin'izao fotoana izao mbola manana mpitondra ara-dalàna ve isika raha hiverina fa candidat Andriamatoa Andry Rajoelina kanefa tsy nametra-pelana ary izay no mahatonga ny Prime Ministre Omer Berzik amin'izao fotoana izao miteny hoe izy manara-dalàna izy manaraka ny tondrozotra izay nametraka azy teo a raha ny tokony ho izy a efa tsy filoantsony Andriamatoa Andry Rajoelina amin'izao ora sy fotoana iresahantsika izao a satria tokony efa nametra-pelana izy amin'ny maha kandida azy eo indrindra hoe anatina fanjakana manahoanytsika izao iza no azo lazaina fa tompona andraikitra voalohany eto amin'ny firenena amin'izao ora sy fotoana iresahantsika izao. Misaotra anao fanontaniana fa alohan'ny amaliko azy angambany rehefa mihaino anao aho hoe nasainy izy nasainy roa dia tsy nety tonga niahotra no tonga eto a lasa saina tapoka eto hoe za zany nidikizo angamba ny tonga eto kanefa moa adidy angambany izy ity fa tsy dia hoe tsy nidikizy ianao fa niarana lefanay daholo nyfanasana de hoe izany sa ay eny ary fa angamba tsy resaka fahasahina moa izy ity fa angamba ny heveriko fa adidy tsy maintsy atao mba hanazava ny sainy vahoaka malagasy rehetra amin'izay mety ho fandehan-javatra. Marina ny fanazavanao hoe iza marina ny tena mitondra ny firenena sy ahoana ny fandehan'ny fitantanana andraharaham-panjakana amin'izao fotoana izao. Le izy any hoe rehefa asarotina andraharaha dia sarotra ary izay ny mampalelo amin'ity fandehan-javatra itya tena ohatrany asa vorovoro ny fandehan'le raharaha. Le izy a na tiana na tsy tiana dia marina fa nametraka kandidatura tokoa Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina ary raha ohatra ka nekeny zany kandidatura zany a dia mazava ho azy zany fa hoe tokony isy fialany araky ny feuille de route zany na ny tondrorotra zany a enimpolo andro mialohan'ny anaovana ny fifidianana. Kanefany a eo ny alelailan'izay dia tsy azo odinintsika koa fa nisy ny fangatahana nataon'ny FFM nangataka hoe aemory ray volana io fifidianana io. Ny problema mipetraka eo dia ny hoe ary tsotra mihitsy ny tena fandehan-javatra hoe raha miemotra ray volana ve ilay fifidianana ahoana no mbany hametrahana felana ray volana mialoha. Ny enimpolo andro anie tsy maintsy ajaina e zay ny tsy maintsy ajaina fa tsy hoe rehefa tonga lay daty hoe efatra amin'ny fito amin'ny roapolo mey de hoe tsy maintsy hametra-pialana kanefa zany mbola tsy fantatra kory hoe inona ny valiteny omeny ny CES ny senita moa zany efa nylaza hoe any amin'ny CES inao lefa inona ny valiteny omenyny CES a an'ilay fangatahana nataony FFM zay ny enona tonga ny Andry Rajoelina nylaza hoe aha tsotra mihitsy ny taratasy nalefa ny Andry Rajoelina tamin'ny fito amin'ny roapolo mey tany amin'ny filohan'ny CES tsotra ny lazainy ozy izy hoe lazao aloha hoe ekena ve le fisin'ny force majeura sa tsy raha ekena ny fisin'ny force majeura dia ny lazainy atao anatin'ny taratasy nalefany a dia miembotra ray volana zany ny ametrahako ny démission manaiky izy amin'izay fotoan'izay hoe manaiky ny anao démission fa raha ohatra izy ka mbola tsy mazavy zay zavatra zay ahoana moa no ametrahana démission nefa ny fifidianana tsy fantatra akory na ho tanteraka amin'ny fito amin'ny roapolo jolay sa tsy tanteraka amin'ny fito amin'ny roapolo jolay efatra amin'ny roapolo jolay zay le fipetraka le raharaha zay no natonga azy laza hoe valio aloha zay mifanontaniana zay nanantenany hoe nga Andry Rajoelina le président Andry Rajoelina hoe ho voavaly alohan'ny fito amin'ny roapolo mey zay fanontaniana zay satria efa tonga talohan'ny fito amin'ny roapolo mey ny ny taratasy nataony FFM kanefa moa tsy mivalian'ny CES le izy nanateny zay hoe tany amin'ny zoma tany dia efa voavaly io na sabotsy tany hoany fa tsy voavaly anefany a fa te amin'ny valo amin'ny roapolo mey zay vao nivalian'ny CES le izy hoe misy tokoa lay force majeura lay zavatra antson-javatra tsy azo anoarana rehefa misy zay raha lôjika fandehan-javatra
de membru în fiftiană. Zain logică în zain. Ramis forța majoră, de zain logică în membru în fiftiană. E fa nici ca marmarone în ovană forța majoră, tom ni fițară la vumă la pandoină, de fa tom tenă cu tamzan, zain mițar în flu, năgata ca ni prim-ministră civilii rezana mașoie, stat, l-ai dat tamzan, ue, rați dișoa gama în janvie, zefa, tu cum ba mangata, că zemba imța chelis, rai vulă nu curați dișoa, de nichină lize, ei ne-ar, mis în ca de forță majoră, mis în zavărăția zonoarăna, de a imța arzan le zavăr. Ni problemă am tijan de noi, ram imța în fiștiană. Deci mai să mă ca rai vulă na melu vengea în razel, lasă țin puluan sunt zanie, fă lasă și fuluan, ni lani. Dizar ni tundra ta și în fața ca n-am zăi, tu mă vede a piarnă, le o triumvirat, le o stelu, nu tundra nu stă și în fața ca n-am, ne fă fiștiană ne țină țimiș. Zenile probleme. E nou ce nu mă merge ca fone, e rați mi seara în fiftiană. Inna mu niantu în țisi în fiftiană, în anare o ianinge, am zis, în zonă, ce ni fătundu mult, ma nauza e cați-cați red, e mură în iurisă ca fiftiană, nu? Și cați-cați, e tot, mă tu mi-e în fiftiană, n-ați mai ți fatar în alu. Iza nu candidam în fiftiană, nu? Na tino, n-ați tino, mi se înretu fanapa a chevci. Nraci ni frașambe, fiana ca vimbe, rașa pire ni îndetu, ni troica în sadec, ni CPS, ni Conseil de Paix de Securitate, ni Union Africaine, die ni somme extraordinaire în șef de ta în sadec, în somme în sadec, se întrangea în cuta, ni disavibat, am din îmbropul mei la sateu. Mazavă în tenin rău, mangata gzei, ni aneșurăna, ni candidatelu. Die ramatul lor la Varmana, ni prezident Didier Țirc, ar ni prezident Radzel, ar napindra iar, napind la ei somme, tanem ni Addis Abeba, sobe sadec, men candidaturile legitime reci, tucni, zeci mă nara când la la pandoină, sin la lana, fein, fifteană, în Madagascar, tucni, eșur năcu. Zailif pe declarera, ca ramis le retret candidatul, ramis am problemă cu avanzan. Ce mură ne zane? Le un le fa Newman, le un le fa taunat în list, e fa Newman, e fa nanafata t-shirt, în avansasă, e fa nanozavata BDB, tap, tap, că e, ce mă ajumă, nu ne rău, ce mai ți mială ne rău. Tuc nu tapa în zane eu lu, am ținior de priorite, voluă în zane. Ar tuc nu tapa în zane, mă năpai fa n-am zane. Zamu mi-e frate, fa seuesian, mana na fai fa nam zan, cis mana na fai fa nam zan, naiza, naiza. Seuesian, mana na zan, tu cum o tapa ana lui, e că na mișmar na veli retret candidatur, s-a smis. E tu, e tu, de ni fana zavana, e, mi-am razele ni manache, e raută ca manache în rutut, în roafă, s-au zis manache, ni retret candidatur. Vosura în zania, tam fi tom dopul meu, te nu mi-e ful suroriv. Manache în zaiz, fan problem, zan, de joe, a on reți Oana Cru, zan, mi-a lățin fazente, n-a fpeță clirara, și ati zi Oana Cru, de mlaza ta, am zoni, pumba, zoe, zai ce mai ți manof, fifteanana. De a to un ari zrău, ina soluțiu am zan, ina vaulă am zan, ani ne zon tu cum-i fatu un iertet în detărete, ina vaulă am zan, zam iertet, fa niză, niză, am deșa ca întira rati, e tu cum iertet, zoe, ina zania, nu vaulă am zreu, am niu reșa ca fistunana ni candidaturu rați mazav zai ci s-ar avană netu presa ca politica pură ne zani ci resa ca ve finansma e zoe resa ca politica mazav mis ven retre s-ați mis în retre e noi antun un tenu e am maul la lana nou am mapai la lana nou e noi un tenu e anim ni CUS-a iani în mana n-an faifan în CUS-a am zaifa na pa chift zai de e to mantani e noi te un tenu e nu fata om ni fițara na avmumban la la panurena na mar în zan flu în zan mici e nou ari am zoftun zora mi sunt schira BDB ma acasă în CUS-a zai în flu în ni fițara na avmumban la panorenana ihany ny filohan'ny CUS amin'izao fotoana izao raha misy ny tsikera BDB amin'izao dia mahakasika andry zareo ireo ny amin'io fanapahan-kevitra io ary ianao isan'ny voatsikera ao anatin'izany hoe mato ny CUS nanaiky anio
taratasy firotsahako fidiana andriamatoa andry Rajoelio na de efa taraiky aza de misy tanana andriamatoa Norbert Ratsirahonana nandehandeha tao amin'ny CES tao satria efa fantany daoly anazy ireo CES ireo a fantany daoly ireo mpitsary ireo ny fanontaniana tiako atongavana dia amin'izao raha manana ny fahefana ny CES maninona tsy teneninareo izy maninona tsy teneninao izy hoe miaresory any daoly izy telo de milamina ny rara miroso amin'ny fifidianana sika satria tsika efa miteny any hoe ao amin'ny CES ange ny baolina amin'izao fotoana izao mialatsiny efa tsy marina moa ny milaza hoe afaka manana tanana afaka manannanina CES zaho olona mpitsara ary manaja loatra ny fahaleovantena ny fitsarana ary sarotiny tamin'izany aho tamin'ny fotoanandro rehetra hoe azafady fa ninina mitranga rehefa hoe zao no izy dia zao no izy rehefa zao ny legalité dia izay no izy tsisy nanozongozona tamin'izany tamin'ny fotoanandro a ary na iza prime ministra ary mba nanajan'izany ihany koa tonga amin'ilay hoe mbola tsaroko tsara hoe atao nyfifidianana atao nyfifidianana telo volana entre telo volana aorinany 60 enimpolo andro ka hatramin'ny sivy ambin'ny folo sivy folo andro aorinany ilay nahatonga ny président Jaffe hoe tratran'ny empêchement betsaka ny fakampanahy tamin'izany a betsaka ny namana samihafa hoe mpanao politika ny akamaroan'ny mpanao politika rehetra dia nilaza hoe aza tonga dia atao fifidianana io fa ataontsika hijanona hijanona kely eto roa taona heritaona farafahakeliny azoko lazaina aminao zany miainako zany maika tamin'izany tsy maika dia ny prime ministra dia velesiko ny vidy ny mafana tsy maika zany sady chef d'état ny prime ministre azoko ny tazonina aloha ny fitondrana raha ohatra ka tena niomana tazony torotoana ny fitondrana dia naresy a raha zay ny fandehany fahitanao an'izay tamin'izay fotoan'izay mahatonga anao tatiaoriny andeha hitaritsika kely ty hoe everiko fa tsy maintsy ajany ajaina ny sivy folo andro zay no izy dia natsaiko ny sivy folo andro dia ny akamaroan'ny olona tezitra dodolo tamin'izany namana hoe ahoana no tonga dia atao izy ity ny prime ministre fa tsy alao ve mba etiko ely aloha tsika zany nao sivy folo andro voalazany lalampandrena farafahaelany dia manao fifidianana tsika raha tsy stratégie politika tsy hainao n'izany mihitsy fa lazaiko aminao fa zay ny lalàna dia zay ny lalàna eno asenge ny ataoko hoe vetivety aloha satria efa miresaka an'izany tsika fa mifandraika amin'izao fotoana izao hoe efitanao tamin'izay fotoana izay hoe zay ny tsy nahalany ianao tokony janona elaela kely ianao tamin'ny tindray mitoraky ty raha tokony efatra amin'ny roapolo volana izao tsika efa valo amby efapolo volana mahery ozy ianao hoe tsy nety tamin'ny taloha hitariko amin'ny tindray mandeha ty mbola iverina amin'izay fanontanianao izay fa hoe ireo a olona ireo ao amin'ny CES reny olonmba ofidy ny fidiny mpitsara rehetra manerana ny atao amin'ny tao magistrature tsy fantatra koreo izany ao za samylaza aminao mission tena atao hoe tena contre ny fitondrana mihitsy aloha tsorony zany amintsika amin'nresaka izao fantatra zany efatra amin'ny ela moa nalalana azy hoe reto a zao reto a zao nefa ny tafitra tao fidiny namana izy dia tafitika izy ary matoa misy zao situation zao ngama zay indrindra mahatonga la situation am'izao fotoana zao satria zay le izy zay fipetraky le raha fa tsy hoe marina tsy marina mihitsy ny hoe zao fa raha ohatra raiky saloha ny le izyny tonga tsika de maray fotsiny hoe natao le ina mosy teo fametrahana dossier azavakely aminao fandehany iny hoe azadiny fa hoe valo avrily ka hatramin'ny valo amin'nyroapolo avrily no fempotaona ametrahana ny dossier filatsahako fidiny zay le izy zany dia nanomboka teo amin'ny valo avrily zany dia nisy nanatitra dossier nanatitra tao samihafa fa rehefa jininao a efatra amin'ny roapolo avrily nianga niala teto Madagasikara ny président Rajoelina nakany Roma efatra amin'ny roapolo avrily oa niala ny efatra amin'ny roapolo avrily dimy amby roapolo avrily nametraka dossier filatsahako fidiana raha matolo aloha raha valomanana ny fito amin'ny roapolo avrily nametraka dossier koa ny président Didier Ratsiraka tamin'izany tsisy resaka mihitsy hoe ametraka dossier ny andry Rajoelina tsy misy resaka an'izany ny ainga teto izy tsisy dossier nomanina
na kely aza. De mety mantany anao fa nahoana ary napetraka dossier no nefa taty amin'ny 3 mai. Izay ekenareo. Ny ekena ahoana mo? Ekenareo fa taraiky. Ny ohatra le tena tsy mandaha mihitsy a fa taraiky le dossier. Tena tsy mandaha an'izany a. Ary marina izany. Tsy azo lavina izany na kely aza. Fa zavatra tsy maintsy ny tiako lazainy zany dia tsy nieritreritra velively. Izay ny tiako marina izay. Tsy nieritreritra velively ilatsako kandida ny prezidan'i Rajoelina raha niala teto Madagasikara. Tsy nieritreritra velively. Ary matoa izy nieritreritra hoe any amin'ny Rome vao miverina. Tsy nieritreritra izay metraka kokoa ny dossier tany amin'ny 28 avril. Ny dossier rehetra ny ary profond izany tsy hoe sao dia verina hoe zavatra foronina izany. Ny dossier rehetra ny taratasy rehetra napetraka tamin'ny 3 mai dia mitondra ny datiny ny 2 mai daholo. Na certificat de résidence io, na certificat d'inscription sur la liste électorale io, na ny taratasy rehetra izay nalaina tany amin'ny fanjakana samihafa io 2 mai daholo. Dia mety manontany ianao inona ny antony? Dia tsorona. Satria izay nahare tsy ritsofina hoe ekeny CES kandidatura ny Ramatoa Laura Valomanana sy Didier Ratsiraka. Toy izay ho hita eo aza. Dia ho hitantsika eo aza. Io ny dossier. Fantatra mazava tsara io. Ary tsy andafina izany mihitsy. Fantatra mazava tsara io fa hoe hors délai ny nametrahana azy. Dia inona no ataonareo CES? Na ekenareo daholo ny dossier rehetra satria misy tsy ara-dalàna izay mieritreritra mihitsy a mandrakitiana ianao mieritreritra hoe misy tsy ara-dalàna ilay dossier roa afretsy ary mifirofony izany na ny chef de délégation Mouvance Ravalomanana nanaiky tamin'ny fotoanandro hoe tsy mahafeno izy ny fehipetra ny condition de résidence. Toraka izany koa nga Didier Ratsiraka, président Didier Ratsiraka, na tiana na tsy tiana tsy mahafeno ny condition de résidence izy. Zavatra fantapoko fantam-pirenena any izany e. Ary amiko tsy justificatifa mihitsy, tsy fanamarinana mihitsy ny hoe ka tsy nanana trano aho. Ono a. Anontany momba ny CES aloha izao dia andrasa no valiko ilay izy. Dia izay izany fandehany ilay raha io ary ilay izy. Tapao amin'izay heverinareo fa mampety aza. Lavinareo tsy problema aminay. Fa tandremo kosa manao hoe ty lavinay. Ty ekenay rehefa samy lavina dia rehefa samy tsy ara-dalàna lavo re olona. Manaiky izany ianao eto fa ny CES mihitsy ny tena tsy nentiny nataony mba tsy hitenenana ny teniny tanora hoe izy ny tena fopona. Nandrasa aloha nanana antony izy eloko se. Satria ianao tsy inona teo vao ny teny hoe olon'ny lalàna ianao tena nametraka an'izao ekenao izany fa tsy namoaka didy satria didy moa izany hoe navoaka n'le fanapaha-kevitra araka ny lalàna ny CES. Nanana ny antony izy ary nanao fanazavana momba an'izany izy. Izay tsy naharesy lahatra loatra. Eny, izay tsy naharesy lahatra. Tsy naharesy lahatra mihitsy. Le CPS, raha ohatra ny ianao mijery ndraiky io le fanapaha-kevitra tany amin'ny CPS teo aloha e, tany amin'ny 375e session, dia tsotra le izy hoe ataovy izay azon'ny kandida samihafa rehetra miditra. Ohatran'izay ny no nahatonga ndray any hoe oka re zany a ary io resaka mety misy considération afo zany noho ny legalité tao a hoe oka re tafiditro daolo ny tendance rehetra dia vela samyhofidinao daolo a vela mivoaka ny tsara. Ono a tena tsika miresaka ianao président fantatro tsara mihitsy tsika sy ianao efa firotoana ny faneraserana teny izay nataoko hoe za mino fa zakanao daolo ny resaka rehetra ataontsika eto androany fa zao eo any tonga any amin'le resaka mandeha amin'izao fotoana izao hoe sao dia voary ianao tao anatin'le tantara satria izao a raha ny firesaky ny olona mantsy a ary hoentiko eto aminao ilay izy mino fa efa henonao daholo ihany hoe ay fantatra ho ny voamaly ihany na henao izany hoe rehefa mandeha misotro olona be raha hony izao ny olona président Ratsirahonana dia rehefa miteny dia anaova Ratsirahonana anankiray tena leo ilay izy satria nahoana dia satria hony a lehilabera izany hoe THB dia misy soavaly anankitelo ianao hony a mitaingina soavaly anankitelo ao anatin'izao tantara izao izany hoe Edgar Razafindrava
Sai candidat TGV, candidat fluent tetezamita, tsy maintsy nakany ianao, hajoandriana Narivelo, sai nizanaka ho any sy ny prao politika mafonjan'ny avy rehetra rehetra, ary Sylvain Rabetsarona, sai fantatritsika fa isan'ny tomponandraikitra ambony tao amin'ny prao politika ny avy. Tiko atongavana, ao anatin'izay fanamarian'izay azonao valiana rehefa avy eo dia izao. Tsy ohatran'ny vo ihany ve ianao tao anatin'ilay tantara? Satria rehefa miaino anao indray a dia mieritreritra hoe nahoana moa président Ratsirahonana no mamoaka mamaky bantsilana eto hoe tsy ara-dalàna ny kandidatura an'Andriamatoa Andry Rajoelina hors délai, zany hoe tsy tao anatin'ny fe-potoana, zany hoe eo le hoe sao dia voa ianao tamin'ny fametrahana an'iny mety tsy ao courant ihany koa ianao, sahirana ao anatin'ny filalovanao an'le baolina rehetrarehetra araka ny fijerin'ny olona. Satria eto zany ianao lasa pay be maso indray ianao a mamely ny filohan'ny tetezamita tsy ara-dalàna tokoa ny any azy e. Tsy mamely ny filohan'ny tetezamita, zava-marina ny lazaiko eto, za tsy tonga eto ndeha hiaro ny zavatra tsy marina e. Zako saloha mialatsiny a, ny zava-marina ny atokavako eto. Fa tsy hoe andeha hoe hiaro be fahatany fotsiny filohan'ny tetezamita ka hoe ah mety ny nataony e. Ny hors délai ihany tsy maha ara-dalàna ny dossier ndra Andry Rajoelina. Aok'izay azava. Fa raha ny ohatra ka ny hoe ny fepetraka apobe ny hoe fahazoana milatsaka hofidiana feno tanteraka zany zato isanjato, fa le hors délai tsy any manana fanazavana any e. Momba ny hors délai rehefa mametraka dossier de candidature ianao misy signature tsy maintsy légaliseny io. Ndra Andry Rajoelina tsy teto tamin'ny fotoanandro 28 avril e nanao mission officielle izy tany ivelany. Ary tonga amin'ny lazaiko ny hoe tsy tao anatin'ny sainy moa ve zao ny zao nanao mission officielle izy tany velany azy. Ahoana moa nanaovany sony sy anaovana légalisation de signature amin'ny olona zay any velany mipetraka any velany tsy eto Madagasikara? Zay n'iny natonga azy hoe hors délai raha ny marina e. Manana justificatif izy zany hoe hors délai io. Aza tsy afa inona moa no andeha anafenana an'izany e. Hors délai ilay izy a no ny antony hoe tsy nahateto toerana azy. Zay ny tokony jeren'ny tao amin'ny CES ko hoe hoe mitombona ve zany sa tsy mitombona? Mitombona ilay satria tena mission officielle, mission d'état mihitsy na le ny tany a, dia zay ilay izy. Zany hoe manaikitsika ho a, manaikitsika fa zavatra dossier tsy ara-dalàna anankitelo no nekenin'ny CES. Misy hafa koa a? Iza koa ny hafa? Misy hafa koa aloha raha ny fantatra. Akoatran'le hoe lista navoakan'ny anina hoe le sivy amin'zato. Tsy ny sivy amin'zato. Le hoe tsy mipetraka teto Madagasikara. Fa tokony hojerena io dossier rehetrarehetra hoe iza ary tsy mahafeno ny fepetra io e. Zay fotsiny ilay izy ny angatahana lety zay zany zao e. Le iza re. Miverina any amin'ny voalohany mihitsy zany tsika raha ny fomba fijerinao azy ny tokony izorantsika amin'izao. Raha ilaina. Raha ilaina. Raha izay ny ampilamin-javatra dia tokony atao. Iverenantsika izay rehefa avy eo ny zava-misy nefany a eo ireo kandida sasany a izay efa nametra-pelana amin'ny andraikitra tsirairay avy misy azy amin'izao. Etsy ankilany a ny Prime Ministre Omer Berzika izay efa manitrikitika izany fa amin'izao ora sy fotoana hitenenantsika izao efa tsy filohan'ny tetezamita intsony Andriamatoa Andry Rajoelina na inona fanazavana hoentinareo a, izay aloha izany ny azy a amin'ny ankilany. Fa nga vitan'izay fotsiny ty fitondram-panjakana tiako rehefa miteny avy hoe tsy izy tsony izy dia tsy izy tsony. Zavatra mandrivina izy zany amiko e. Tsy vita andresaka ohatran'izany ny ty fitondrana raharaham-pireneny tika hoe rehefa tikotiako hoe tsy izy ianao dia tsy izy ianao. Fa izy moa izy no anana fahefana. Ny lalàna ny azy. Izy no anana fahefana hiteneny zany ka ohatrany ianao rehefa radininy zany ohatra ny coup d'état déguisé nefa mialatsiny ahy. C'est un coup d'état déguisé. Mialatsiana mampiasa an'izay fitenenana izay satria Andry Rajoelina tsy nametra-pelana. Ny tsy fametrahan'ny Andry Rajoelina felana, andraso aloha tsy fampetrahany ka dia Andry Rajoelina tsy felana ny tokony hojerena hoe inona mety conséquence izay. Misy milaza hoe tokony disqualifiena izy. Mety ho marina izany a, fa ny problème amin'izay fotoana izay raha disqualifie izy, mijanona izy zany président de transition. Raha mbola atao retrait koa ary logique zany a, raha tao retrait koa ary ny kandidaturany mijanona koa izy président transition fa tsy azonao sorona fotsiny hoe fa tsy azo atao nefa amin'ny miretire an'iny a ny atotataratasy filotsahako fidiana rehefa tonga iny retrait ohatra ny zany CES ilaza hoe retire na kandidatura tsy misy solution hafa ny eo fa tsy maintsy ilaza eo CES retire ny ohatra izy CES hoe tsy azo tsy mafy ny latsaka ianao revision zany le lista
le liste ny candidat de revizena logique verina janina président teteza mity ny andra jel fangaio dazonao lazaina fotsiny hoe amity de efa tsy izy tsony ianao satria ianao tsy candidat kotsika le candidat indrindra ny lazainy fifianakavimberesam-pena hoe tsy ekena io candidature io tsy ekena io ianao amin'ny lafiny a milaza hoe tsy ekena io nanao fangatana ny inga nanga prime ministre miala tsiny aminao fa nanao fangatanga prime ministre ao amin'ny fitsarana ao amin'ny fitsarana manokana momba ny fifidianana hoe retireo ny candidature andreo ianao zany ery milaza hoe retireo atindray anao milaza hoe candidat ianao noho izany ianao a manao démission tsy maintsy manao démission d'office ataovy lôjika tsara le fipetraka le izy raha mangataka retrait anao dikan'izany hoe tsy candidat ny andro rajoelona ary efa tsy candidat ny andro rajoelona satria tratra ny retrait de candidature d'office dia mijanona izy président en transition aza maika loatra amin'le conclusion hoe tsy izy tsony izy afaka miandry kely enenao e zay vao milaza hoe oka kely aloha oka ry alamina ny raharaha inona ary zany zao natao amin'izao fotoana andamina ny raharaha tena atao marina ve le retrait tsy atao ve ny retrait inona amin'ny proportion tokony atao mba azotsika milamina amin'tyraharahatyzay a dia andamina eto foana tsika dia akorotanareo foana le izy dia andamina tsika dia anakorotana le vahoaka malagasy mihitsy ny efaleo sitofoka amin'le teteza mihitsy sisy akorotana mihitsy eto zay de manaiky tanteraka ny fanapaha-kevitry ny ces tapao zay nareo ihany no mibaiko ny ces zay problème zay ny tsy ekeko mihitsy zay lafa milaza aminao fa tsara voafidiny tsara namandreo tsisy tanany izany iza nametraka andreo ko hoe tanangiarajoelona tanangiaratsyroana izany ao ny mpitsara malagasy ny fidy andreo ary araka nylazaiko aminao misy eo tena tendansa samihafa matio ny manana problema ohatran'izao tsika misy tendansa samihafa ka oka kely zany mba afaka zay fa manjary manahina raha zay maty foana nitranga lazaiko aminao fa tsisy raharaha vanina eto zany amin'izay ataon'ny ces rehetra ary tsisy raharaha vanina mihitsy satria raha iverenantsika za rehefa mitady solution ohatra ary miproposé solution mihitsy zany e inona ny solution juge hoe andao ampiana juge assesseur aho a ao amin'ny ces io amin'izay a ary ny juge assesseur io fitiany candidat amin'izay tsy afaka manao nininona tsonydreo za miproposé nyzany ka hoana ny hoe raha ohatra ka opelatanako ny juge neo amin'ny ces inona anao dia anaovako an'izany hoe andehanao proposition omban'izany tsy anao n'izany mihitsy a tena tsoriko aminao zany fa matoa zany apetrako reo de hoe andao ary fa dia amin'izay fotoan'izay reo a juge assesseur manana fahefana mitovy amin'le tsara fidiny mpitsara fa farafaratsiny kosa ny candidat min'ny fidy azy zany hoe mandroso solution foana isaky ny mandeha zay ny différence angambany amin'nyolo-kafa rehetra hoe za dia mandroso ty raikitra sa tsy raikitra raikitra ve de ataovy ary rehefa tsy raikitra diozy ave mitetafa ry hevitra avy zany mba miandry eny ianao manome solution fa ianao ihany ange mitireny fisaina rehetrarehetra any ambadikany teneniko zany fa tsy raha ny candidat ve no mifidy ny ase juge assesseur inona nytireko fisainanao zany hoe tsy candidat fa manana candidat telo mbola tsy mivalianao inymbola tsy mivaliko iny ho valiko iny fa za matahotra anao ary avereny ny fanontaniana rehefa avy eo ohatra kilaiko mihitsy rehefa fa ozay hoe aoka kely retofoko ty fanenjikendrehina hoe zao na izao na izao ty oka le mpitsara anao ny asany amin'ny tokony ho izy za mangataka amin'izy ireo ataovy ampahamarinana ny asanareo ampiaro ny lalàna zay tsy nataonareo hatramin'izao hoe tsy nampiatra ny lalàna izy atreto a nanana ny antony izy oa hoe toute les tendances mbamba oka nyitsika mba icomprendre an'izay kosa e mba tokony isaintsika hoe nisy antona anaovany an'io fa rehefa ohatra ka hoavy ny tena tsy maintsy hanaovana an'le izy dia hitatsika hoe tenyizay marina hitatsika ohatra e rehefa ohatra ka hoe raha ohatra ka hoavy ny fotoanandro tsy maintsy ilazana hoe mijanona ve izy telo sa tsy mijanona koa ve ny hafa eo mantsy ny fanontaniana hoe tsika ho anatin'ny fahamehana amin'izao fotoana izao anatin'ny fahamehana satria ny datin'ny 24 Jolay miazakazaka be androany zao tsika efa farany volana misahady androany moa ramatoa Beatrice Atala filohan'ny senita nyresaka n'le hoe atreto aloza izy a mbola tratra tsika io datin'ny 24 Jolay io raha voavahantsika atao anatin'ny fotoana aingana dia aingana io olana politika amin'izao fotoan'izao io dia eo indrindra mantsy hoe oviana raha ny ces ny tokony hamoaka ny fanapaha-keviny dia valioko ianao raha ny sitrapoko
na rapitso de rapitso avy de tokony vana teneno izy ary na rengia afaka miteny azy zanga manana fahefany teny azy e alo azava desaka tsika tsy manana fahefany teny azy raha ny sitrapoko na rapitso de rapitso azy de vao ny olana izay nino angatahana e vao reny olana rehetra izay mety mipetraka e fa tsy tokony andro hoe tsy tokony andro hoe raha ivolany eo amiko fa tena tokony vahana fotsiny zao izy olo izy ary raha azo atao rahapitso raha afakapitso raha ilaina fa atramin'izao farany zao ny fantatro farany zao aloha ka tsorona aminao zany a de hoe amin'nylatsinainy a ny vory lay asa zany moa na ihona ny filaza azy zany reo le entité dimy zany a ny fahalalako azy dia ny FFM ny ny CSC ny miaramila ny polisy ary ny CMDN fantatro zao de hoe amin'nylatsinainy reo ny vozy de angataky ny hevitry ny olona samihafa ny fahalalako azo a dia amoaka zay mba heritreriny izany hoe zao ny tokony atao manantena zany fa amin'nylatsinainy zany a anapa-kevitry reo tokony tsy mialatsiny amin'ny fomba fitenena fomba fitenenako moa io aza mitamatama tokony tsy tamatama zany tsy tokony isy fa atao hoe fahatarana mihitsy mity raharaha ty e raha ohatra ka te hirosy sika ianao mantsy miresaka an'izay a reo entité a ny resahanao reo nefa nanao an'le fiantsoana tao amin'ny Carlton zay tsy nahatongava ny candidat anankiroa raha matola Laura Valomanana sy ny filoha teo aloha Dideratsiraka ny fanontaniana eto a ny mipetraka efa napetrako tamin'ny filohan'ny tetezamita dia averiko aminao ihany koa le izy hoe raha ohatra tsika ankehitriny mandeha manantona an'ireo a entité ireo inona ny nanakana antsika tamin'ny fotoana nanaovan'ny FFKM mandinika haintsika ho tonga anatina savoritaka tahaka an'izao ihany raha tamin'ireny fotoana ireny tsika mety mba nahazo fotoana ny gagné du temps hoy ny vazaha de mba tratra le daty ny 24 July fa tsy ohatran'izao tsika hoe misavoritaka misavorivory hoe isy sa tsy isy le fifidianana inona ny tena tsy zaka anareo tamin'le FFKM atao ka tsy nakany sa tsy inisiativa an'Andriamatora Tsirahonana iny de tsy nety nety taminy tsy zaho moa tsy tamy mihitsy aloha fa aloha de tsoro zany indrindra aha tsy fianina fa ozy za hoe efa betsaka zay fivorinjany efa miroso any ely zavatra e ty zavatra ty nyo ka andraso aloha ty zavatra ty andraso aloha ny zavatra mitrangany après nyty de reto fanapaha-kevitry ny communauté internationale ndreto e fa raha tsy nisy an'ireo fanapaha-kevitra io any e ny roso ara-dalàna mihitsy ny fandehan-javatra rehetra fa rehefa nipoitra io teo ny tena ny savoritaka ny raharaha fa ny atramin'izay za olona nanaraka tsara atsona manatrika ny comité de pilotage ny senita afaka anontaniana ny communauté internationale zany hoe inona mba anjara briky netiko tao ary inona mivaaolana netiko tao nahazonana androso amin'izao tsika mandroso zao efa tena teo amin'ny lalana mihitsy iny tsika iza ny nanapotapoka hoe ozy ny communauté internationale azadiny any midimeny ny communauté internationale vo nazy iny semaine ray herinany taolo iny zay vao milaza hoe tsy mety reto eo amin'izay vao tena mipetraka amin'ny problèma rehetra hoe ahoana ary namahanany olana io raha ohatra ny ka tsy aminatsiary tena daolo ndretrrety ngiarandrerangiarajoela président rajoela efa nilaza hoe za de manaiky raha ohatra ka manaiky ny roa fa raha ohatra ny ka tsy nisy an'izay zany efa lasa ndrindra raha fa izao zany de mipetraka amin'ny fanontaninao marina zany raha ohatra tokoa ary ka tsy manaiky ny roa iny zao de za mieritreritra adidiny reto dimy reto sy ny ces manapa-kevitra tsy afaka hipetraka kosa mialatsiny kosa fa tena mialatsiny any fa za de mieritreritra mihitsy fa tsy azo ny olona anankiroa na telo atao takalonaina ny vahoaka malagasy zavatra tsy azo ekeniny eritreritra zany tsy azo ekeniny eritreritra na inona mitranga isan'ny resaka mantsy io le hoe anala ny firotsaha kofidiny a ny filohan'ny tetezamita raha toka miala ny anankiroa misy adihevitra mipetraka mihitsy hoe raha tena tia tanindrazany ianao inona moa ny idiranao amin'ny anankiroa ary fantatritsika tsara fa ny tena manahirana ny olona ny ny kandidaturany satria izy no nanome teny fa tsy ho kandida tsy raha matola Laura Valomanana na Amiraly no nyteny hoe zay tsy ho kandida izy no nyteny fa tsy ho kandida fa ny fiheveran'ny olona rehetra ny kandidatura ny raha matola Laura Valomanana karazany kandidatura ny gamary karaha Valomanana ihany
ary namety any koa mangia marikaravana manana hoe tsy milatsaka izay kosa ny ilay izy io ny engagement mutuel fa tsy hoe engagementna olona ray fotsiny engagement mitambatra io rehefa misy mandrava ny anankiray dia mandrava koa rava zany ilay izy andriamanitra ao dia zany zany ny ainantsika eto tsy hoe zany ny ainantsika eto fa za manao za tsy te hampiasa teny anankiray a fotsiny zay hoe rehefa mazava ilay izy ataovy ampahatsorana ny raharaha rehetra fa tsisy sarotiny am'izany akory hiditra am'le de ohatra zany ary ohatra ny ohatra ny raha ohatra ka ohatra ary kilaza ny arajely hoe za ary manaiky de atsoahako tokoa ny ahy de sanatria zany ny roa tsy manaiky de mijanona ny roa de maninona raha de azo ekeny saina kosa ave zany e traitement égalitaire ny ilaina amin'ny élection traitement égalitaire mitovy daolo zay mety candidat rehetra fa tsy hoe ny ray zao ny ray zao ny ray zao rehefa samy tsy manara-dalàna de samy tsy manara-dalàna rehefa raisina daolo de raisy daolo keo ary zay ny le problema fa tsy hoe inona kory e traitement égalitaire ka ho anatin'izay traitement égalitaire resahanao zay a isan'ny voaresaka mantsy le resaka hoe sivy amin'nyzato isan'ny nahitrikitriky ny filohan'ny tetezamita tamin'ny farany teo ho anao mpahay lalàna atraiza satria rehefa ny teny ny vondrana afrikana tamin'ny alalan'ny CPS le hoe ny nanongam-panjakana dia narosiny amin'izay io le hoe angaza rery ozy ny nanongam-panjakana zay tsy nekeny moa le hoe manongam-panjakana fa zany hoe zay moa zany le teny nampiasaina inona ny mety ho valeur juridika n'io resaka sivy amin'nyzato lisitra ny sivy amin'nyzato zay ianao tafiditra ao anatiny sy any ianao fa efa tsy nieritreritry ny rotsaka fa ianao koa zany efaina mihitsy afako loha zavy zay resaka zay a bon fa le izy any hoe zao e io raha resaka tena hoe tena lalàna no ampiarinao e le charte africaine de la démocratie any e de tsy ngiasy any tsy nanaky an'io e tsy nratifien'ny malagasy an'io e ka hoana no ampiarina aminy le sazyny sivy amin'nyzato any hoe tsisy filazana hoe ianao tsy mahazo milatsaka e hoe tsy mahazo mandeha fotsiny ianao makaty sy makaroa le mivezivezy zany e zay ihany sy ny hoe nisy gel de savoir angamba nzao nefa tsy narahan'ny firene samy hafa koa raha hoe tsisy dika zany de nandeha foana tsisy problèma mihitsy na za moa fanteny tamin'iny hoe tsy ampafirina efa nahazo any zany fa vosy tany maurice koa afatratran'izay fa tsy problème zany zay maurice ve moa tsy andehanana isilina fa tsy misy olana mihitsy zany fa de hoe tsy nisy resaka mihitsy tamin'izany fota atramin'izay hoe nareo tsy mahazo milatsaka ary momba ny président ny tetezamita sy ohatra hoe le membre ny gouvernement zao ilatsaka mialatsiny afo anatin'ny feuille de route o anatin'ny tondrovohitra milaza mazava tsara le président de la transition les membres du gouvernement dia tsy maintsy miala raha ohatra ka milatsaka ofidiana implicitement zany milaza fa afaka milatsaka izy ary zay tsy nanaiky an'io feuille de route io raha tsy nisy an'io eo ka zavy io resaka io mahazo milatsaka ve ny président de transition sa tsy mahazo milatsaka ve ny membre ny gouvernement sa tsy de mazava mihitsy voasoratra ao zavatra zany ny tsy hoe foronina fa hoe aty moa tsika vao mahatsiaro teny hoe fa hoany zany mazava mivoasoratra ao anatin'ny ny ty feuille de route ty article par article 14 ay ka zay indrindra ny ianao teo ny teniny premier ministre Omer Berzik izy ianao hoe inona ihany tianareo candidat izy sa tsy candidat tadiavinareo ametra pelana no asainareo amireo tireny ny firotsahako fidiny de mipetraka koa zay fanontaniana zay any amin'ny camp anareo inona ihany ny tianareo te ho candidat sa te ho filohan'ny tetezamita tsy mametra pelany izy ange ny te hametraka ny taratasiny ny problema tsy zany mihitsy ny problema napetrany tato anatin'ny taratasy mazava n'iny azy e raha ohatra izy ka ekena candidat zareo fitsara e raha ekena candidat izy de manaiky izy ny ala manaiky izy ny ala hoe za iala fa zao rehefa nipotra efa nanaiky ialana izy fa rehefa nipotra ty hoe retireo ny candidature anao d'office zany a tsy izy manaiky mivatana hoe hoe volontaire fa hoe tsy maintsy esorina izy toy izy hoe aha transio ary aloha problème io rehefa transenao i problème io rehefa tapaka io hoe retireny candidature anao anao de mazava ho azy fa ahinona moa nametrahany démission ndray tsy mametraka démission zany fa raha ohatra ka milaza ny ces ohatra hoe aa io de fa raikitra io fa de candidat ianao raha am'izay fotoanaizay kosa tsy mametra-pelany iany rajel na iza zao ary milaza amin'io tsy ara-dalàna zany ataonao zany de zao mantsiny tsika tena hoe miady hevitra nametraka ny atota taratasy firotsahako fidiana izy eto ange andriamatoa ratsirahonana tsy resa-jazany ataontsika eto e rehefa nametraka ianao dia tokony olona sa
ary mirosona amin'ny tenin'ny communauté internationale la tsy ekena na ekena. Fa hoe ny roso ianao nampidirina eo dia lasa mampisavoritaka ny lehilalao a, dia maninona raha tonga dia manao na na inona na inona, efa io ny décision navoaka ny CES, tsy verimberina intsony tsika fa raha tena lehilahy tairo ara lay fifidianany, io dia atao ny fifidianana inona, satria efa nakorotana ihany le fifidianana. Moramora zay filazanao zay. Moramora mihitsy satria zaho mipetraka amin'ny toeran'ny vahoaka malagasy de zay fa azadino fa ao anatin'ny filazan'ny communauté internationale la de tsotra. Raha misy kandida ray zay heverina efa tsy tokony hirotsaka kandida amin'io fifidianana io dia tsy ekena ny resultat'io kandida io élection io. Heverinao fa tsy kiravy moa zany hoe tsy ekenay a ny ovaly fifidianana io. Ary efa milaza zareo hoe raha misy an'izay tsy andefa akory zay mission d'observation, tsy andefa akory zay mpanaramaso, dia efa retirena akeo zay le hoe retirena akeo ny vola zay afa tsy anto vola tsony zay. Nisy ene tena nisy ene io e. Ary efa nilazain-dramatoa Beatrice moa ilay izy Atala mialatsiny a présidentin'ny dramatoa présidentin'ny senita hoe milaza fa de hoe gel de financement. Zany ny zavatra miandry antsika kosa e, de heverinao ve fa moramora kosa zany hoe ah tsy maninona fa de andao nobelo ihany tsika fa de lasa ihany. Tena mba mieritrereta kosa e, tena mieritrereta kosa fa tena manapotika vahoakany ianao zany raha ohatra ka mbola mijiriziry am'izany e. Tsy zany miziriziry fa nareo any eny niditra tamin'io anio raha miziriziry ho atsika e. Mazava aminao ley izy tena zany tsy hoe tsy de tena hoe tena mampieritreritra kosa raha ohatra n'izany e. Noho izany tsy maintsy dinihina ambany ambony tsara hoe ina ary ny tokony atao. Ary zay ny mahatonga hoe raha ohatra ka ny ziriziry hoe azona atao ny ziriziry fa zany ve fahendreny. Ary zay ny mahatonga angiarajoelona ny lazy hoe aha rehefa manaiky ny samihafa dia zay no izy za manaiky ajanaony ary ka inona ny azo lazaina amin'izay hoe tsy mety raha ka zany eritreritro zany e, tsy mety zany eritreritro zany président manaiky fa eto aloha soratany mihitsy mazava tsara fa dio zay raiso am'izay ary ny andraikitsy ny samihafa raiso samy mandray ny andraikitra dolo azy izavyny tompony andraikitra am'izay mba tongavana am'izay. Ny CES ny voalohany na iodina vitsika na iodina vanana ao amin'ny CES foana ihany io fa tiako tenenina teo mantsy hoe na tsika raha sady tena hoe ndao anao dia atao le izy dia manao ohatra ny ngamoa efa maty moa izy zao Hugo Chavez ngany raharaha hoe eken'ny amerikana na eken'ny tandrefana na eken' iza nataony azy dia nataony zay nataony tao zay le teneniko hoe rehefa saa tsika dia manao, rehefa tsy saa dia tsy manao. Fa lasa le vahoaka malagasy ingeny lasa otage ao anatin'izao zavatra misy amin'izao fotoany zao hoe arosoko kely ny anatin'ny kandidaturako a, arosoko fa rehefa bedin'ny communauté internationale dia ametraka fepetra indray rehefa avy eo. Hitanareo zay le hoe lasa le vahoaka malagasy no sady nareo nefa en même temps manaiky ihany fa tsy havita ninininy tsika raha tsisy ny communauté internationale. Mila ny famatsiam-bola zao raha ny fifidianana dia efa tsy ho vitantsika raha tsy misy ny vondrona iraisam-pirenena. Dia na tsika manaiky avy eo tsika ary eo moa tongavako amin'ny fanontaniako manaraka président raha tsirahonana hoe nisy reny zavatra nitranga teny akorondrano ireny dia satria zany asa netinetim-po tao Ambotsiroatra tao nareo dia tesitesitra dia ndaontsika aloha hidrikona kely amin'ny vondrona iraisam-pirenena dia nitondra pancarte ho an'ny olona ianao nisan'ny ambadika ireny satria ny olona tena tanana ankavananao ao amin'ny avia Andriamatoa Nirlanto no tazana teny akorondrano. Sotra rano kely mihitsy ianao efa nametraka fanazavany dia Nirlanto nenay a ao amin'ny partinay a dia tsotra hoe samy manana zay frekevy sy mety heveriny tokony aleha. Tsisy direktiva mazava tamin'ireny fotoanandro ireny hoe tsika aviandao ilahatra re akorondrano ohatra fa samy manana zay fahafahany. Ny andiany Irlanda nandeha tany fizanaka nandeha tany ohatra ianao nga moa mandeha naiza naiza mihitsy fa nefa ny hita ihany hoe misy raha tsirahonana kelindreo mbadika io resaka io zany a ka tsy maintsy ny hoe raha tsirahonana kely io tsy fantatry ny hoe na ny zanako na ny mpiara-miasa amitra zany moa fa zavatra afo zany fa inona moa le zany hoe tsy hoe inona akory fa zavatra na tianao na tsy tianao kosa amitro ireny ny andraisako azy dia fanairana eo ka kose fa tena raha tsy zany any antsika zany dia tsotra mihitsy e. Zay tiany zareo atao zany dia tiany zareo atao ary mampalelo a
de misy mpitondra eto amintsika zay tenenin'le communauté international de arahana bokony fotsiny hoe tsy maintsy zay zany izy zay ny amy mampalelo ahy fa tsika ve de tsy mamanana dignité mihitsy tsy mba manana e ampifo mihitsy ve tsika hoe na manana fierté nationale mihitsy hoe azafady kose andamina ny raharahanay ve zay de lavon'ny communauté international am'izao fotoana hoe tsy azo hemotra reo fifidianana io na de herinandro ary azo nataony iny manempotra ny herinandro e ianareo no miteny hoe nda ho ahemotra fa ny kandida zao mizingizina amin'ny hoe ny kandida maro anisa mizingizina ny amin'ny hoe ataovy io fifidianana io ka ndao ary vahana ny olana e ahoana ny amahana ny olana fantatry fa any aminao ny lakile ahoana ny amahana ny olana amin'izao satria ny zavatra nisy zany nisy le nyteneniko hoe filankevitry ny ministra sy ny filankevitry ny gouvernement amin'ny fomba fijerin'ny mpanara-baovao sasany amin'izao dia mahita hoe miafebli mekely ny herin'ny filohan'ny teteza mitandry rajoelona satria hoe ny akamaroan'ny ministra lasa tany amin'ny prime ministra Omer Berzika ny akamarony mihitsy raha jerenao mitovitovy mihitsy agnamy mitovy angamba ny sasany atsasany fa ny différence de zao any migahany rajoelona any ministre ny finansa any ministre ny atany any ministre ny force armée any ministre ny police donc souveraineté rehetra kinona ny resaka hoe za zao ny tompony fanjakana problema ny raha ohatra ka tena hoe samy enjany de anahirany io ahoana ny fizotra ny tira raham-pireneny ity anahirana zay ny lazaiko hoe za de milaza eto alaminy ty raharaha ty mety ho tonga any amin'ny fanesorana amin'ny prime ministre Omer Berzika ve de zany hoe tonga de mana satria atreto izy koa mizingizina ny amin'ny hoe raha araky ny tombo zotra dia efa tokony nametra-pialana ny filohan'ny tetezamita zany hoe raha dikatsika le zavatra ny tenen'ny omaly de efa tsy filohan'ny tetezamita andriamatoa andry rajoelona tsy manatrika ny filankevitry ny ministra satria efa olona tsy filoa io mitarika ny filankevitry ny ministra ianao ah inona ny tompontsoany tenen'izay mampilamindraharaha ve ny fitenenana an'izay inona ny vokatra mety ho tera aterak'izay aniny ny problema antsika e inona ny antony itenenanao zavatra ohatran'izany raha tompona andraikitry mpanjakany ianao amiko anao mi d'état tsy miteny ohatran'izany mangina ianao aloha mandinika enona ny tokony atao amin'ity raharaha ty fa tsy tonga de hoe votsy nametra-pialana de etipo nataka an'izany mialatsiny a tsy zany ny fitondram-panjakana amiko un homme d'état doit être réfléchi aloha ny tenena zavatra ohatran'izany surtout un premier ministre ianao tokony andamina fa tsy anakirotana ianao tokony andravina fa tsy ampisaritaka ianao tokony apipasoka fa tsy andeha ampisavoritaka korotaninao ny domy de ahoany zany zao inona ny anakorotananao ny domy io e raha maiky ianao maekeko mety ho maiky ianao ti azo le chef d'état am'le triomvira fa mia zany ve de tsy afaka miany fotoana fo izy hoe eny ary e misy fandaminana azo atao ve sa tsy mialatsiana raha miteny zany satria tena amiko tena zavatra tena ohatrany hoe mba eritrereto ny zavatra lazaina aloha alohan'ny tenenana fa manjary manahirana e zay fotsiny lazaiko aminao zany hoe mba refléchi tsara rehefa anao zavatra amin'ny toerana ambona ohatran'izany tsy tonga de entin'ny hafanam-po na entin'ny atezerana na tsy fantatro e na bakio ny vondrona iraisam-pirenena ombadika nefa misy miteny zany ve dezany ve de zany ve na bakio ny zavatra iraisam-pirenena de teniteny ohatran'izany efa lazaiko aminao zao nefany a tsika hoa sarotra be ny zany tenamanasary zavatra any ely zay lazaiko hoe azakorotany io zavatra io fa ataovy milamina de nefa misy ny miteny a zaho a eto manara roatra kimpiriny anananao ianao zao tamin'ny roa taona lasy zay no nyvahiny teto farany de tambatambazako foana eny antenatenany eny de tsy manaiky mihitsy de mametrapetraka mihitsy impiry de tsy maninonao fa aizany tsy ho azoko fa zao rehefa mbo azoko eto androany aloha de resahako satria misy miteny hoe teneny koa le izy satria anatina fandarana ohatra zao tsika hoe ianao koa isan'ny ao zay le ataoko hoe ny olona zany efa mieritreritra daolo hoe tsisy olona enjana ami'y resaka pokera ho ny eto mihoatran'ny président ratsirahonana disy daolo milalao an'io de ao ambadiky prime ministre Berzika ihany koa ianao satria manana intere rehefa zay le hoe tsy very mihitsy e
Tsivery mihitsy zay le soavaly teo hoe tsy mitaingina soavaly maty fa raha tafita indray ny premier ministra Berzik dia fa ao ambadika indray andriamatoratsirahonana. Zany ny resaka mandeha. Tafita mihitsy izy. Raha ohatra izy mahazo an'le plein pouvoir satria nisy ny teny hoe ianao ony a, ono a, dia apetrako aminao mety hoe tsy fanao angamba ny manao hoe ono fa ianao no eto dia apetrako ny fanontaniana hoe isan'ny konokonona n'le projet d'ordonnance hanasorana ny hanomezana ny fahefana feno ny premier ministra Omer Berzik. Că ei ar stingi. Stingi le proiect d'ordonase. Afalia na crei le nani na mule love ni fi la kifte un guvernul mota tamni na bin fulme veni si afanan din dia fatani risca mandia pietre cani pizierum fantani na dia tipi. Ali zine tute le favor ca nisan observaciona ton guvernul mat ve tit smetem nai tit tot smet justi sin carazana din amboar na li sa va rasul nisa amboar. Întoare îmboarnă și în îmboarnă, îmboarnă, mă ajung să mi-a famană când lizi. Fă-ți veni și fiirină tot că vei ți mai țocuse. Fă în îmboarnă lizi. Să-i în îmboarnă lizi. Zăi lăsă că noi ne... Zăi mă-ți fata, zăi la zafonă, zăi am tatva ulea, n-a nina, am zăi am tatva ulea, n-am tirarati, e fa la zăi că nu tot un prescă, fa lua la zăi că... Vea, mă napa e, ușcaret, dimret, li furem la țină în de atluri, nu se vezi eu, tiar topu. Ina fa na pake efter o faran. Fa topu na nraikit na ro, fa topu na nraikit o anatren tatar na ro, sin firenen na ro, zoni e verne fa me apetenti. Efa nisi an le taratasi an alifan jarureu, nisi an ni fluan CMTN, ni FFM, ni teo anifu ni fulu alnda, nalien alifa tanim ni CES tamzuma, lewe retireu stumi, isuri, ni firutsa kufti nizi anak telua, te fuana nalifa na pakev chandaisan CES tamni fatelu nfula na me, le namoka li listen kandida, bola na petra kan fluan teteza mita nefanea, tamin'ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny heriny dia averiko aminao eto koa ilay fomba fijeriny hoe raha izay era ny fanapaha-kevitra ho raisin'ny CES amany olana ve raha ohatra ka hoe ngotana ry izy telo tsisy mahazo mirotsaka mamany olana ve tsika manomboka eo amin'ny fomba fijerin'ny président Ratsirahonana anazy io a misy di fandiniana tsy maintsy atao io fandiniana tsy maintsy atao dia ny hoe atao fotsiny izay ve fanafoanana izay hoe tsy kandida anareo izay ny lazaiko aminao hoe tsy maintsy mieritreritra ny samihafa e fa misy eritreritra koa azo tokony hoe eny ary tsy kandida anareo a fandondrairanareo avelan'olotra kandida hafa zay solotena anareo ohatra zany dia mametra reo dosie ao anatin'ny telo andro ohatra zany na efatra andro dia amin'izay fotoana izay manapa-kevitra ny CES hoe eny ary ekeny reto kandidature reo tao fa dia ireo zany a solotoerana n'izy telo mianakiretsy azo taona izy zany azo eritreretina an'izy zany e azo eritreretina zany tiany hoe tsy maintsy mitady vaaolana politikatsika e mba tsisy iny zany hoe zay kosa zany dia tena mba vomafy kosa aiko aiza kosa ve dia nanay tiany mba tena kandida anay nefa ny disotoninareo tapoka dia ahoana zany diza indray zany ny kandida anay tena marina zany e azoko tsara mety izany ny tranga amin'ny ohatra hoe amin'ny movansara valomanana efa napandri ny lohany sy ny sainy sy ny fony izy tamin'ny raha matola alohara valomanana miala tapoko ny raha matola alohara valomanana dia ho banky zany io dia raha ohatra indray ohatra hoa indray ary izy hongotana ny an'ny ramatola alohara valomanana dia ny zanany josoara valomanana sarala valomanana dinina indray no ataonareo diosonareo hoe mbola hira valomanana ihany ny sarara valomanana anjarany CES mahita an'izay zany any minoa ianao fa tsy hoekin'ny communauté international ani zany e aloha azava koa zay resaka izay a le izy ny tsy hoe ti olo ty rery fa mbola tadidiko tsara ny fanontaniana napetraky inga sisanao tamiko tany pretoria tamin'ny fotoanandro raha nynegosie momba ny hoe oka re tsy condanenareo ny referendum ay fanontaniana napetrany ahoana momba filatsahanga rajoelona ahoana mety ho filatsahany vadiny tamin'ny etreto zany tamin'ny taona firy zany tamin'ny taona 2010 folo amby roa arivo iny any dia efa napetrany zany fanontaniana zany zaho moa tamin'izay mivali teny mioko azy tsy afaka hamaly mio satria zavatra personnel loatra zany hoa amin'ny rajoelona sy ny fianakaviany
Sarotra amin'ny findea malina zany. Fa zany fantanina efa napetrany. Ka azanaovana an'izay ndraiky hoe za manantena fa ametraka fepetrany se hoe aha, oka kosa tsy lalao ohatra an'izany tsika. Efa mazava ny lizy. Zay lery madame monitina reale mahatonga ilaza aminao hoe ataovy milamina ampahatsorana ny fandehan-javatra io dia samy'izay. Fa manjary manahirana be ny raha atao eny e dia misitony ity dia miditra indray ity dia ny farany ny fianakaviana iray manontolo zany ifandimbidimby eo zany onoazay ny zany nataotsika atao ampitina raha ty tena tiako atongavana ny zavatra miseho amin'izao fotoany izao na ho anareo aty amin'ny akilany Rajoelina na any amin'ny andaniny Ravalomanana dia mampiseho a fa mifampigafy sy mampihitatra n'le tetezamita ny atao raharaha atreto mifampigafy mihitsy zany hoe fananina lefa raha matola alao Ravalomanana dio izy ny atra hoe latsaka ianao dia alefa kokoa ny ana dia raha pitso raha afaka pitso inona indray ny zavatra hitrangeto tsy mifampigafy zany eny fa oka zava kosa ny resaka tsy nitate amin'ny Rajoelina mihitsy ny gafy voalohany a oka zava kosa zany a efa lazaiko ianao fingara Rajoelina dia nakany Roma tsy nieritreritra hoe hilatsaka azoko tsorony zany hoa tsisy dossier tamin'izany deux médaille dossier rehetra raha ohatra ka tamin'izany nefa nisy date hoe 24 mai azo verifena any zany eo amin'ny CES raha nisy hoe fa ti amin'ny hoe vao nilatsaka raha matora alao Ravalomanana dia nanao izy hoe 24 mai dia 24 avrile dia andeo koa dia fanombana dossier dia amin'izay fotoan'izay milaza hoe a hafahafa kosa zany deux mai daholo rehefa nare zay ho a hoe tandremo fa zao fadeny. Izao arany raha hirosontsika ianao tsy ny eo miresaka an'le vondrona iraisam-pirenena hoe zaozaozao ianao efa teo tamin'ny ary io moa isan'ny anakianan'ny olonanao mihinao efa fantatra ao tsara mihitsy hoe ianao le ary nazaha koa rehefa nisy fotoana ny teny an'izay ary marina io a ny tetin'ny regime rehetrarehetra dia nahitana ny président ratsirahonana mpanolontsaina tao ambadimbadika tao dia rehefa avy eo finganiny le olona dia maka olona anankiray indray izy apetrany eo efa ndresantsika foana izay apetrako kely fotsiny le fanamarena fa ny tena tiako atongavana dia zao aoka aloha valiako aha tsy niala taman'olona anankiray mihitsy a raha tsy fatsapako hoe tena tsy mifanaraka tsony ny hevitra aok'izay azava na efa tsapanao hoe efa soavalimaty fantatra hoe ah ianao hoe dia eritreritra hoe ngara valimana dia soavalimaty fanjanona ho za tsy mety amiko ilay izy tsy mety amiko izy niady tamin'ny Rajoelina tamin'ny fotoanandro tamin'izany zany iny nanelalenana an'izy mianaka foana hoe ataovy zay ievananareo ataovy zay rahanareo miasy niezaka tamin'izany foana fa tsy mety le izy jerenao koa le fandehan-javatra natonganay natonga hoe nanao boikotin'ny fifidianana nefa rany hoe mba mangataka hoe mba aoka kosa re mba atao aiza le bulletin unique aza matahotro Norbera fa amin'ny fifidianana député ho ataontsika io présidentiel aloha dia fanangataka aza matahotra fa amin'ny député tonga député mbola eo ihany tsy niova dia nanapa-kevitra tamin'izay nanapa-kevitra koa hoe zay tsy anao municipal tsony zany raha tsy misy bulletin unique tsy mbola nisy bulletin unique ihany tamin'ny municipal zay kosa ny le problème atsika dia tonga ty bulletin unique aza atao bulletin unique efa nitaky an'io zay nitaky an'io voalohany miaraka amina candidat raika amby efapolo zay nanaovanareo afetsena ihany koa natao kajikajika lasa niova tapoka indray ny endriny nefa ny fanarahana tamin'ny candidat efa re M20 senita ne nylaza zany fa zay vehina ny ataonay am'izany senita ny angazo kitikitinao ny senita ah sarotra be ny zany raha azonay mifezina ve senita io no filaharan'ny fifidianana fa tsy zavatra hafa ny filaharan'ny fifidianana zay nangataka hoe legislative atao aloha araka nefa fangatahana hatramin'izay ka eo indrindra le tsy fahafehezanareo ny senita ny natonga anareo lasa ny feny CES zao mantsy ny tena olana apetrako satria ho avintsika zao raha tsy haiko moa na oviany ity fifidianana ity no atao inona moa ny tena olana tany Côte d'Ivoire ny fisiny le vokam-pifidianana samihafa ny tany anivon'ny seni andry zareo tany Côte d'Ivoire sy ny tribunal zay a CES an'zareo tany zany namoaka n'le vokam-pifidianana misy an'izay risque zay koa tsika eto zao raha everina hoe voafehanareo ny CES satria manao zay tianareo atao atreto ary etsekila ny senita zay tsy voafehanareo satria tsy voahodinareo mihitsy zany raha matoa atala Beatrice atreto tsy hisy risque ave tsika rehefa avy eo hoe isy vokam-pifidianana anankiroa rehefa tonga ny fotoana ny fifidianana mariko aminao aloha fa mpianatro madama atala Beatrice ary fanaja tsara zay mianaka ary fakazo resaka tsara
tena mifankahazo resaka tsara. Fa tsy afaka manontany azy ianao fa tsy mbananao zava manaja le fahaleovantena, zay no mahatonga le hoe Commission électorale nationale indépendante zava manaja ny fahaleovantena ny rafitra zay misy. Ary zay foana tsy anekeko ny teninao fehezinareo tsy hoe tena mandany zay mihitsy a. Tsy misy zady aloha dia tsy mifehny zany tsy hoe zany. Ary ny ara-joelona koa tsy mifehny zany tsy hoe zany. Raha mifehny zany izy tonga dia ekena kandidatura tanteraka dia tsisy retrait ohatra. Zay le izy fa tsy misy mifehny reo voafidy ny mpitsara reo. Dia zay napetrany tao napetrany tao. Teo amin'ilay risika navoakam-pifidianana ny risika ny avoakam-pifidianana zany ndray tsy matahotra an'izay satria azadino ane zay moa no dino ndraindray milaza azy nanao réforme législative angeza be ny ty transition ty e momba ny code électoral e be de be momba ny parti politike momba statut de l'opposition e zay tsy nisy hatramin'izay nanao ane ty fitorany ty e fa ohatrany adino moa zany fa ao anatin'ny code électoraltsika amin'izao fotoana manaiky ny confrontation des PV zany hoe ny candidat tsirairay fa mitondra amin'ny PV ny hoe treto ny PVko aiza amin'ny PV tonga aty aminareo ohatra zay nangatanay tamin'ny fotoana andro hoe tamin'ny 2002 de andao no confrontation des procès verbaux ny candidat rehetra manana solotena any amin'ny senita sy ny démembrement senita rehetrarehetra ny candidat présidentiel rehetra mbola tsy nisy ko zany hatramin'izay nisy ny tany manana candidat manana solotena roa ao amin'ny senita national ndreo dia aza olona vendrana lefany fa olona tena mahay manaraka miaritolo sy ny karazany rehetra hoe ahoana ary de ohatra an'izany koa any amin'ny fototra rehetrarehetra any amin'izao fotoana ny bulletin rehetra ampiakarina daholo ny bulletin rehetra tsy hoe ohatrany taloha matsy dia ny bulletin tsy hoe tsy ara-dalàna ihany no ampidirina no alefare amin'ny inona moa izy teo alefare amin'ny le commission manisany vato amin'izao fotoana napetraka ao anatin'ny code électoral hoe ny bulletin rehetra miakatra ny daholo zany hoe hita mihitsy zany hoe reto la bulletin physiquement ary za manantena fa isy moa inona moa ty izy teo numéro d'ordre angamba la bulletin hoe so de isy ndray ilaza hoe bulletin ary tokony bulletin tsy tonga aty tonga aty tapoka fa misy numéro d'ordre de noho zany tena fantatra hoe reto kosa de bulletin avy eto amin'ity commune ity na avy ato amin'ity bureau de vote ity manantena fa anao an'izay raha matoa atala Béatrice amin'izay tsisy afaka angalatra mihitsy fa de io ny bulletin tokoa e reto koa ny PV samy tondrony azy ko zay hoe problème ny tsotra anana olona ve ny candidat rehetra zany zao ambetraka any amin'ny rehetrarehetra any satria mila raha normalement zany io tena tsotrika aloha fa mila olona eninarivo fitelo alina 18 000 bureau de vote zany à peu près eninarivo fitelo alina hipetraka any amin'ny bureau de vote rehetrarehetra any efa nahazo anay ny zany hoe mety ho gaga ianao fa rehefa nandinika ny code électoral io dia niara-nivory tamin'ny technicien ministère ny intérieur dia zao nolazaiko taminy zaho ary zalahy tonga eto a fa tsika nivory eto a fa tsy zao noho izy za eto a dia ohatran'la opposition taloha no etiketo fa tsy hoe ahoana ny arova amin'ny fitondrana zao aby ny fahorianay tamin'izany fotoanandro dia ovany io ohatran'izany le hoe tsy maintsy manao badge délégué ny candidat ny badge tsy ameny ny chef de district tamin'ny fotoanandro raha tsy dernière minute alady maraina izy vao mamenao nefa nanao mbola andeha any amin'ny 3 km efa vita ny akamaroany bule efa zavatra eo afeno ny aninany zay vao tonga any ianao zao manompoko zao a tsy mety zany fa dia rehefa mahazo manana taratasy mandara-dalàna izy tsy amenareo badge dia mahazo mankany ny bureau de vote ny avy hatrany fa tsy ho ampijalianareo amin'izay resaka badge tsara ny badge fa aza atao fomba entina manakana le olona anara-maso ny fifidianana tsy mety zany zany ny novana daolo madamony tiana fa ndraindray moa tsy voazavo zany ndraindray e ny senity io zay nitaky ny ohatra amin'ny ena zao izy indépendante dia mariny zany ozy ianao tsy voafeh io ary tsy voafehn'izy an'izy normalement izy aloha zao ka eo indrindra ny communauté eto ange zao no mampiome eto a rehefa tsy voafehanareo amin'ny fitondrana tetezamita ny fiadidianany tetezamita zany dia fehezan'ny communauté international zay le zavatra mitranga amin'izao fotoany zao hoe izany eo ambadiky ny premier ministre Omer Berziky communauté international dia atsy amin'ny kilany a izany eo ambadika lasa ny fitondrana tetezamita contre ny communauté international ka zay ny atongavako zany
zamlaza amin'ny hoe afaka mantany solitena communauté internationale leno fara misy ngamba nampandroso indrindra ny asan'ny ary afaka mantany amin'ny Ramatoa Beatrice Atalano raha nisy nampandroso indrindra ny asan'ny senita afaka milaza fa zany izany namany olana rehetra hoe zao ny tokony vahana amin'ireto olana ndreto zaho tsy tiako miteneny zany kanefa nylazainy ihany ly satria ohatra voendrikendrika ny tena hoe ianareo manao zao ianareo manao zao anontanio reo olondreo fa niezaka mihitsy hoe andoary vahany ty olo ity ty zavatra ity ahoany ty pasem ity raikitra ve sa tsy raikitra nisy fotoana tena nanahirana ny pasem mafalazaiko aminao zany fa rehefa samy mifanazava de hoe zao ary zany nitorana anty fanaraka tsara mialatsiny ah eto raha miteny zany fanaraka tsara raha tianao zany za sy Ramatoa Fatima Samora tam'izany ary namizao ary angambana ah namizao ary sotsony atarinan'le bonderonanetina teny akorondrano namizao ary namizao ary tsy misy problème io hoe zao na izao namizao ary sahako milaza anao zany fampiresaka tsara zay fanaja tsara fa izany ndraiky hoe tsy manaiky hoe hotsindriny ao aloha mazava koa zay resaka zay a ary fantany zany fa rehefa hoe tokony ataonareo fa hoe tsy afaka iroso amin'ny fifidianana tsika raha tsisy ny vondrana iraisam-pirenena indrindraindrindra hanampy antsika raha bola zay ekenareo président kosa dia nilaza hoe vonona raha ohatra ka ilainy zany vonona fa ozy ah hoe le izy ene tsy zay loatra ane ny tena tokony hitorana andraha raha fa raha azo aravina ho any raha raha dia andao aravina fotsiny zao ny tedavin'ny communauté internationale azo ekena ve sa tsy azotsika ekena ve sa tsy fa zah kosa tsy mahakasitraka mihitsy hoe zay teneny ity communauté internationale ity de ekena daholo e de ninoninona lazainy de ekena le pasem iny lazaiko aminao ny hoe négociation tamin'ny pasem hoe ahoana ary tony redaction anareo tony zay tsy manaiky ny tonony zay rehefa nylaza izy ohatra hoe manongam-panjakana asoreo io raha zay moa fa zay tsy manaiky an'io tena marina izy zany tena esorona zay le raha nyteny ateo hoe ianao efa niaraka tamin'ny filoa maromaro ihany koa zay a dia iverenako le tamin'ny roa amby roa arivo mantsy hoe ny experience anareo tamin'ireny fotoany ireny eny hoe marina tsy nanaiky tsy tonga ny famatsiam-bola tsy nanaiky nefa rehefa nirosoana ny fifidianana hoe natao forcine dia nanaiky ihany ny vondrony iraisam-pirenena rehefa avy eo hoe ndaotsika anao legislative ara ny anamarinana fa lany tamin'ny fiodinana voalohany tokoa tamin'izany fotoana izany tamin'ny anao fifidianana présidentiely hoe tsisy resaka hoe tsy anaiky izy zavatra tao anatin'ny lalam-pandrenana mipetraka tsara le izy fa tatemy le vokam-pifidianana isy problèma zay indrindra tatemy vokam-pifidianana isy problèma fa ahoana kosa ary zany de hoe zao ny zao tsotrany le izy nangataka zay hoe ataovy confrontation a ny procès verbal tsy nanaiky ny président ratsiraka fa raha nanaiky ny président ratsiraka izy milaza aminao fa hoe tsy maintsy zay mihizy hoe tsy maintsy premier tour de vita de io HCC anareo io io ny kianina tamin'izy vahiny tato amin'ny TV plus hoe io HCC a nanahirana tamin'izany fotoany zany a zay nefa naveriko taminy moa zay hoe ny professeur zavy koa ngesahirana taminao koa tamin'ny fito amby sivifolo no io HCC zay HCC anareo nanomboka tany amin'ny telo amby sivifolo io dia avy eo io a nanomeny ny olona taotao ihany a ary ny filoa amin'izao fotoana izao efa HCC nitendreny Aravalomanana io a président Aravalomanana efa HCC nitendreny président Aravalomanana io fa tsy HCC tamin'izany fotoana andro antsony misy membre d'accord a zay indrindra mpiambana ngamba tsy fantatro roana telo ngambany efa niova tanteraka mihitsy io HCC io ny mpikambana tao ihany ary ny filoa zany io mbola filohatra amin'izao io ka inona no azonao atao komifidy izy dio ny lanitra inona ary no azonao atao fidinane io e tsy tendreny ary tamin'io a tamin'ny fifi efa novany ny Aravalomanana ny HCC mazava an'izy zany efa HCC vaovao satria efa tsy hoe novana ahoana koa moa fa hoe tonga ny fotoana anavao zany azy dia efa novany io efa mambra vaovao ny ao fa tafaverina mambra sasany dia mifidy dia lany izy inona no azonao ataoko zay nitiavan'ny olo lasoka zay ny itiavan'ny mpitsara azy ngambany fa tsy de hoe itiavan'ny olona azy le vahoaka ny hoe tsy afaka miteny tsy afaka manao nininy dia miverina am'le zavatra le raharaha-pirenena hoe zany reo ambadiky ngabe resao aoka kosa ngamba dia zany dia efa tafahoatra loatra za efa nilazany hoe ary ohatrany tsy mety mihinao zany mihitsy ny olona hoe za rehefa vity ty zany iriko avy tany io fifidianany io angana dia aoka izay tompoko
Teneva misy miteny tsy mbola tsy nivalianao eo ambadika ny candidat Andrenaina Arivelo ianao satria feno avia ho ny zanakao azy any aminy any lalana tsirahona dia zao koa dia raha Andriamatoa Sylvain Rabetsarona fantatrika tsara mihitsy vice président ny avia avy eo monareo mody mody mandehadehery amin'ny etikara zay indrindra dia tierce gagnant zany ny avia rakinao zegny le THP ero tierce gagnant zany ny avia zao ny lazaiko aminao a ary angambany zany mo mety tsy fantatry ny olona fa mametraka problema taminay mihitsy io resaka io satria zay nanantena fa tonga dingaradjoela nanao candidat kanjo moa izy lehilahy zao hoe za tsy anao dia tena nametraka problema izy ary zany ny candidat zay hotoanantsika dia nirotsaka ngiarabetsarona dia nazavaina taminy hoe sao dia tsy mety raha ohatra ka ny avirery manohona anao fa aleo agnambany ianao manao plateforma zay ny mety aminao kokoa zay le fandehan'le izy dia ny sasany koa moa hoe fangage tany amingahajo Andrenaina Arivelo ataonao hoana ny laza amin'ny hoe ah ianareo tsy mahazo makany dia ny sasany hoe aa ka manana candidat nga président zany TGV sy ohatrany hoe candidat ny président zany nga Edgar raha zafotrava dia hoy izy ny sasany hoe ah zay zany dia any zany zay dia inona ny fanapaha-kevitra iny efa raha ny lazaiko aminao fa nanao fivoriana be mihitsy zay tamin'izay dia inona ary no ataontsika dia zany laza tamin'ny samihafa hoe zaho a dia tsika ho a demokraty foana mahazo ny fidy zay tianareo alenareo fa iza président ny atoko dia mijanona neutre ary tsy andeha anona na iza na iza dia zany tsy nitenenako fa mahazo mandeha amin'izay tiany alenareo zany rehetrarehetra raha zay nitohizanao azoko lazaina aminao zany raha ny zanako misy manohana nga ajo misy manohana ny arajoela misy ny zafikenikary misy manohana any amin'ny arabetsarona fa zany tsy milaza hoe zay menakavy miady zay indrina tsy miady mihitsy zay menakavy fa tena mifanaraka tsara hoe ahoana fandehnyry ahoana fandehnyry ahoana fandehnyry tsy miady mihitsy zay nateny azy nareo menakavy mihitsy zany nefa mahay an'io milalao mizarazara io rehefa tsy rehefa tsy voaty tsy tafaty tsika dia tsy maintsy tafaty sy ady fa inona maharatsy an'izany fa ianao manao politika sa tsy manao politika zay zavatra olona fiti atsony olona foana hoe tokavinareo entao hiaraka aminay fa raha ianao tsy misy mpiatsoko inona ary no azo atao za mialatsiana ohatrany hoe raha resaka vehivavy angamba dia anao tsisy pikoty mihitsy zany kikiny ary no azo atao zay dia andao ary andao andao dia zay andana zay tianareo aleha fa manjara raha nylaza tena tsoriko aminao a raha nylaza tamin'ny fotoanandro hoe ianona ny toanantsika zay dia vaky ny avy tena tsoriko aminao zany zay ny inona nrasan'ny olona koa sasany hoe ivaky am'izay ny avy tsia ny solution nylazaiko dia hoe mandehana zay tianareo aleny fa zaka président tsy maintsy migarde ny unité de la vie zay no izy ary samylaza aminao tsy nisy sollicitation be deaibe ny hoe ianao raha nga tokony iteny mihitsy ianao hoe manona anitsy ozy anao ary tsoriko aminao mihitsy zany adevitra mihitsy zany ampatsorana nylazaiko an'ity ary angamba tsy teny ahy izy am'izay fotoana zay hany nangarajoela ary hoe ahoana marina ataonao ty président raha tsirahoana fa ahoana za non mialatsiny ah linnay je suis neutre fa ny lôjika zay ny tokony zay ny mba tokony alahany sasany keo hoe atao anatiny tate atao anatin'ny tondrotra hoe neutralité des membres du gouvernement du gouvernement enfin des premiers ministres de la toute l'administration de l'ensemble de l'administration tokony ao anatin'ny neutralité mba mavita mamanao mavoatrahako e neutre tsy manolaza hoe za manao nangarajoela tsy nitenyny zany ianao ny teny tamin'ny fotoanandro anaza anao fanao ny fanjarany raha raha eny fanao ny fanjarany raha raha zay aha tsy afaka itenyny zany mihitsy a hoe za manaonaa vaky e vaky ny avika ianao nefa ianao nanoana ny candidature ny tamin'ny congresny avita dito koa zay iananay mihitsy ny extrait an'izay dio zay hoe raha zay ve ny lôjika tsy tokony hoe zay candidatny filohan'ny tetezamita ny tokony ho candidat anareo rehefa aveo Andriamatoa Edgar Razafindrava zay araky ny enyko hoe tenazay indrindra hoe tsy mifanaraka mihitsy tsy azoazonao mihitsy ho nitsy ah tsy marina zany tonga tany amiko izy meko tsodrano izy aloha tsorona aminao zany fa ary tsisy reny ny candidat tonga tany fa petsaka fa za moa mametsodrano zay candidat rehetra kina ny andeha lazako hoe ianao tsy mahazotsodrano inona ary ty resaka ty ono a zavatra tsy possible zany
Fa tu zay ah tena misotrano maleva mahalasana amin'ity firotsahana kandidaty fa na inona na inona ny fanantenanay ne hatramin'izay zany de hoe ngiandro rahatsoelona mihitsy no anao e fa nony efa voasaka na hoe aha tsy efa nilaza izy zany hoe tsy anao alaiko aminao fa tena sahirana ane zay fa sarotra mandainga hoe ay zara de teo ny zaranyizay ny raharaha hoe ahazay indrindra eo le mahatonga an'le resaka hoe de vo mainka na nahiratsaina anareo rehefa avy eo noho ny rotsaka indray izy de sahiratsaina nareo hoe fahoana tsy sahirana mihitsy zay tsy sahirana zay de zao ary ianao teo isasatria efa zavatra efa iny sarotra ho alazaiko aminao rehefa angaze kosa zay a betsaka efa angazena ny sasany aminay hoe tena ary e tsy fomba anay zany andeha hiala amin'izany tapitapoko intérêtnareo zany zao nyelanyro intérêtnareo ny elan'ny candidaturany ahoana no intérêtnay fa miproblème anay zany zao de izy andray zany zao ny candidat satria mantso zao ay izy andray zany zao ny candidat toana anay zany zao kasy indrindra ianao teo isananatsidika an'la resaka hoe raha mialy izy telo de azo eritreretina zany ny hoe manolotra olona kosa izy telo eny azo eritreritro zany a mety tsy isy zany a fa zay hoe angambany zay mety solution mba hampilamina nyity raharaha ty hoe manosara reo olona sa tsirairay abyzay raha zay ante androtsaka zany misy mety tsy te androtsaka nefa hoe zay tsy androtsaka e de avela zy eo zy eo fa defity fotsiny zay ty indrayny anay fa raha ohatra isika mieritreritra hoe tena vomafy kosa zay de tsy maninona ary fa hoe manosara eritseritro ne zany ho ahy fa zany mitady vaaolana ny araka nylazaiko aminao mba tsy hampikorotana an'le raharaha rehetra e aiza moa no alalànao ohatra zany tsy hoe sanatria koa raha mampiady ny anina fa hoe ohatra hoe bon tsy madame lalora valimanatsomy manao eny ary fandoary ga mamirakota arovelony manao ka zay indrindra mantsy ny sarisary amin'izao hoe mahavarianany olona ihany mijery an'le hoe isan'ny manoana ny zavatra ataon'ny prime ministre Omer Berzika ny avy amin'ny ankolafira valomanana ny azy moa zany rehefa hoe manohatra ny andro rajoelona de tonga foana izy a de tongafoana fa ny olana zay indrindra manko le candidat-ny koa nefa isan'ny voatsoka ao de mety hoe misy manana intérêt ho candidat koa zany eo amin'le ankolafira valomanana aiza moa no alalànao an'zany ka anao foana milaza amiko hoe nareo taorinanga Berzika indray ianao tarianany zao ka aiza koa no alalànao fa tsy ao anatin'ny ao anatin'ny movasara valomanana tsy misy ao anatin'ny manona anga Berzika hoe tena tairo fa tena am'izay miala dôlo ny telo mba manana sansa ô ohatra amin'ny tsika moa miresaka an'izany kanefa nzava misy ny zany mety misy ny zany e tsika ny manao jereo hoe tena zay marina vely izy e fa raha iza mihitsy ny amin'ny toerany ke hoe rehefa milaza ny sasany misy milaza matsy eo amovansy ravalomanana hoe zay tsy manaiky mihitsy fa tsy maintsy lalao ravalomanana inona ny rahanao amin'nyara Berzika zay mitaky ary nanefa mihitsy taratasy tany amin'ny ces hoe esory izy telo inona ty resaka ty ao koa zany any misy zavatra tsy diany fa oky ny ipetraka ao a ny problèma ny movansy ravalomanana fa iverenantsika sady amaranantsika azy a le hoe le zavatra mitranga amin'izao fotoana izao ty manahiratsaina ny olona ho azao de hoe inona no toyany raha pitso moa sabotsy sy alahady a misy nanahy mihitsy aza zah efa naheny olona ny teny hoe mba feny olona santsy ny tômôbila mividana vary mividana tsaramaso paty sy ny sisa fa tsy haitsainy zavatra mety hitranga atoato a misy manahy korontana mihitsy ny amin'izao fotoana izao zavatra azo eritreretina ave zany ary mety iaingy avy aizany korontana fantatro angamy zany président Ratsirahonana nandritry ny herinandro iny nisy resaka hoe misy mikonokonona coup d'état ny horaisi ny miaramila ny fitondrana zavatra nisy ve zany rehetrarehetra zany a fa ataontsika hoe matimomoka tany le fikasana sa tsaotsao fotsiny atreto le situation amin'izao fotoanany e tena mety hatongavana am'izany raha ohatra ka tsy mitandrina e satria tena korotany zany le zavatra ary zay mahatonga ilaza foana eto hoe alamino e ty raharaha ty e alamino sami mba mieritreritra hoe hoe ande oka tsy amoaka feo tsy amoaka teny zay everina fa tsy hoe tsy tokony atao akory rehefa mieritreritra ve anao hoe de eo foana de tonga eo foana de tsy mety foana nataony ces enao zay tokony anaja le fanapaha-kevitra dipitsarana voaka ny ces ndray ve no miteny isan'andro san'andro ao anatin'ny télévision sy ny radio hoe tsy mety io fa maninona raha nangina fotsiny ohatran'io zao le hoe misy force majeur inona ny andehadina hevitra lalina amin'io rehefa tsy hainao anao de tsy manao fotsiny de mangina
Kaneva misy jurista kosa nge president raha tsirahonana tsy manaiky an'io force majeure ohatra Jean-Éric Rakotoarsoa zao nilazan'izay hoe tsy tokony heverina ho manana zay antony koa ny eo amin'ny CES fa io ne zavatra ny zavatra fanapaha-kevitra raisiny CES ne sy ny didim-pitsarana rehetra azo komantena foana e zany ny ndraiky zany ny ndraiky mpampianatra zany mpampianatra lalàna fa nisy io raha tsy diso ary efa nisy mihitsy jurisprudence tena tsy tadidy fa zany angambany efa sy totsony hoe nisy fisiny valala tamin'ny fotoanandro ny déclarer ny force majeure dia nahemotra amin'ny fifidianana ray volana koa tena nisy io tokony ho verifiena anie zany fa le izy hoa aza asarotina efa sarotra ny raharaha rehefa tsy hainao fotsiny hoe dans les 48 heures tsy nanao inona zavatra hitranga zany zao zay mantsy le teny ka eo indrindra izy ianao de mipetrasany tiako lazaina mipetra tsyatany tsya zay mipetra tiako lazaina de hoe aza miteny fotsiny fa de ataovy ny zavatra samihafa iza zany zao ny andray an'izay ny filohan'ny tetezamita zany zao no andray an'izay fanapaha-kevitra zay ve iantso ny filan-kevitry ny gouvernementa inona zany araka ny lalàna zao ny sarisary satria ianao koa aleo tsorineto isan'ny manam-pahaizana manokana amin'ny fanodikodinana an'io zavatra io za mino fa isy zavatra ho avoakanao indray atoato a inona ny mety zavatra ho avoakanareo ialana amin'io satria andriamatoa berzika zany hoe tsy mandata teraka mihitsy aminay de tsotra tsy amoaka aminay de tsotra raha ohatra ka hoe ny momba nyfandeha ny exécutif aminay de tsotra manana andraikitra ny président republika zay voalaza ny lalàm-pandrenana de manatanteraka an'izay izy tsy maintsy amory conseil des ministres izy na inona na inona mitrango eo zany hoe na ministre firy na ministre firy tona inona na inona mitrango eo tsy maintsy mamory conseil mihitsy zay nao didiny ary voalaza zay fa tsy hoe satria misy an'io problème io de tsy amory izy ohatra asa tsy fantatra aloha a eritreritry moa zany a fo zay hoe manao ny didiny izy amin'ny mahafilohampanjakana azy fa raha tsy zany dinina zany dinina tsony ty firenena ity zany tsy maintsy misy mijoro eo ary za manantena fa ijoro am'izany izy fa tsy andeha hiala ndraikitra koa akaty fa manahirana ka hoana raisiny ndraikitry ny tsirairay avy ianao filoha mifanjakana manao conseil des ministres anapahana zavatra samihafa de tsy maintsy ataony zay zay amiko la izy izy any tonga eo vita eo izy any tsy tonga eo vita eo fo zay hoe raha mbola azo ivitena ny crise institutionnel efa ao anatiny mihitsy tsika nefa de vita eo eny ao anatiny tsika fa sami mahatsiaro tena hoe teny zay ve ny lalana aleh ka zay ny misy any any problema atsika e zay ve ny tena tiana aleh de aoka ny vahoaka ny tsara hoe ianareo retsikiosy zany ny tena ratsy fanahy ianareo retsikiosy zany ny tena zao fa rehefa amboariny mety ho azo amboarina foana zany moa mieritreritra an'izany foana e efa tsy ma ny olona moa tsy mety mihinao zany fa betsaka ane zay efa mba namboarina zay hoe ti amboarina zao ti ataon'zao ti ataon'zao ti ataon'zao e zaho za mitady vaaolana foana fa tsy hoe miandro fotsiny mitabataba fotsiny de ahoana fa mitady vaaolana hoe ti ary vaaolana ti ny vaaolana fa raha ohatra ka samy mahatsiaro tena de milaminy io fa ny mampalelo ah de ny vahiny no miteny zay tsika vao manaiky za mahalala mety hitrangany io a engany e inona ny mety hitranga aa mety nefa rano ny vahiny no andamina atsika mba mahalala atsika menatra ny vahiny iteny amintsika io milaminina reo de tsy mahamahalala menatra ve tsika fa ny zavatra misy amin'izao fotoan'izao a lasa ianareo amin'ny fitondrana na ao amin'ny fiadidiana ny teteza mihitsy satria misy tefa fiara-mitantana de samy ao anatina fitondrana daholy fa ny fiadidiana ny teteza mihita indray zao ny lasa mpanohatra ao anatin'ny fitondrana lasa mpano nareo indray zany zao ny lasa manoloana ny zava-misy ohatra reny zavatra nitranga tao amin'ny CT omaly a teny anivon'ny parlemente reny mitaky hoe esorina ny prime ministre ohatrany hoe mampiseho zany a efa tsy voafeh anareo tsony mihitsy le izy amin'izao fotoany zao manaiky ve nareo an'izay inona tsy voafeh tsy voafeh tsony le situation ohatrany hoe prime ministre zao hoe tsy voafeh tsy hitan'ny président hoe inona ny ataon'le prime ministre raha tena afaka nanala izy za mino fa efa nalany io na omaly ihany ary nafako omaly izy tsy tonga tany amin'ny conseil des ministres iny fa zay le teneniko hoe voafatotra le tondro zotra
de tsisy fahefana tsony mo ioko le hoe ao anatin'ny gouvernementa ny atsasany lasa ry amin'ny prime ministre ny atsasany lasa tia zany hoe mekely hery ny fiadidiana ny tetezamita ekenao ve sa tsy raha ohatra ka nampiasa ny fahefana anana ny garajoelona ny zavatra fantanga teto amin'ny firenena fa za mahalala ny garajoelona zay ndraindray mampanontany tena moa fa dia tsorika aminao zany e fa tena be fandeferana izy ndraindray mandefitra amin'ny zavatra be dehibe zay raha za ny teo amin'ny toerany mety tsy n'le feriko mihitsy ary kanefa ny ampiko amin'izao raharaha zao a dia tena ho zay hoe everiko fa qualité zay ilaina kanefa ny kosa oka tsy araharotin'ny sasany hoe le fandeferany everiny fa fahalemeny zay tsy ekeny loko mihitsy koa zay mandefitra izy fa tsy malemy fa mandefitra izy mba tsy siny korotana be loatra ary arakla zay noa raha réaction normal de hoe ty prime ministre tonga dia soritra fa tsy manao an'izany izy ary tsy hanao an'izany ve zay aloha anjara ny mamaly an'izay hatramin'ny androany izy aloha tsy nanao an'izay e fa anjara ny mamaly an'izay amiko anjara n'izay le fahefany zay mety tsy hitovy mihitsy ny tsorika aminao mety tsy hitovy ny perceptionne mianaka ianao malalaka mafare zany anao vanaoko vazovazo ohatra an'izany mety tonga dia efa zeleny eo aleny e fa izy mety hoe oka aloha alamy ty raharaha ty ao anatin'le toetsainy zay ary ao anatin'ny fomba hitako mihitsy zany e hitako matetika zany tena matetika zany hitsapako mihitsy hoe tena tsapako mihitsy hoe rahajoelona tsy rahatsirahona rahatsirahona tsy rahajoelona aloha tena zava ny resakatsika fanontaniana farany tena fanontaniako farany fefa tapitra ny fotoana atsika aiza ho aiza ny position an'ny miaramila manoloanan'izao satria misy ny miteny tonga dia anontani petraka hoe to hoe efa manomboka mahazo miazo any manko izao sisan'ny force ny vahoaka tsy fantatritsika hoe makaiza na de apetrako ihany ary fanamariana ty amin'ny farany hoe eo ny olana ho an'ny prime ministre Omer Berzika manana olona aiza moa izy iza ny nametraka azy zay zany isan'ny fanontaninaka fa io koa ny olona rehetrehetra nefa tsisy fantatra mihitsy amin'izao nareo kandida raiky ambe efapolo reo tsy fantatrtsika hoe raha isanjato sa roa isanjato sa folo isanjato fa any amin'ny miaramila zany zao any amin'ny folo alindahy dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe mbola ho arina n'andriamatohan'ny rajoelona ve sa satria ny olona nitazana daholo teny mahazo arivo maly iza daholo ny lasany efa any zany zao ny aiasy ny fomba fijery ny mpanara-baovao sy ny olom-pirenena lazaiko aminao araka lazaiko anao teny anatitra ny conseil des ministres ho a ny ministre ny défense ny ministre ny polisy ny ministre ny secrétaire d'état la gendarmerie moa totsy eto toerana fa natianao na tsy tianao a zay le izy araka lazainy hoe ny souveraineté rehetra lasany amin'ny arajoelona daolo fa tsy any ny problème amiko ny problème amiko dia mahafaly ah fotsiny tena tsoriko zany ny hoe miaramila mahatsiaro mandray andraikitra mba hamahana an'izao olan'izao de miaraka amin'nretra izy ny FFM sy ny CC ary ny CMDN CMDN koa miaramila ndray mazava mandray andraikitra izy slobianareo mihitsy ny FFKM ao anatin'la tantara ny FFKM ne tsy netinetitra atao anatin'ny ao anatin'ny tondrora ne ny FFKM tokony anatin'ny CC voalaza ony zany mazava e fa ny FFKM malaza hoe azay tsy ao anatiny tsy misy misinao be za manady zanyreo filoam-piangonanreo a aloha tena zavy zay resaka zay ko araha zao to ary miangavy azy a andray andraikitra andaminana an'izao raharaha zao fotoanan'izao fonizin'ny antso anareo tsy ny raharaha azy ny fehtsoana hafa ny fehtsoana tamin'ireny fa hafa kosa ny andraikitra raisina amin'izao fotoanaizao hoe zao ny zava-misy raha misy fampihavanana tokony ataony zany zao dia tokony ataony fa tsy fampihavanana safy be matsina fotsiny na tiana na tsy tiana zany zao raha tiana na tsy tiana misy fampihavanana misy olona anakiroa reo zany zao amin'ny exécutif fa tsapa hoe tsy mifanaraka zany ohatra ampihavano ary ampihavano inona ny andrasana za tsy mieritreritra ho ihanina fa raha ohatra ka tsy afaka manao izy filoam-piangonana efatra mieritreritra tapoka raha tsy diso a ngia berezika katôlika ngia rajoelona katôlika ngamba ny olona afaka mety manao fanelanelanana sy mampiavana azy monseigneur raha zanak'olona ia
tapitra ihany koa ny fotoana antsika. Misaotra anao be dia be a Andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana, nanaiky nasain'izao fandarana l'invité du zoma zao a. Mino fa nahitan'ny olona sorotsorotra ny lalana izorana ihany zay a, na de mbola azo lazaina hoe tsy mazava tanteraka mihitsy fa de ho hitantsika eo ny zavatra hitranga. Eny tompoko, toy izy a hoe mino a fa tsy maintsy hitantsika ny lalana ivoahana amin'izao, tsy maintsy ho tonga amin'ny fifidianana io tsika amin'ny 24 ny volana jolay. Raha tanteraka ny zavatra karakaraina amin'ny latsinainy sy amin'io herinandro io, ka raha ohatra ka mbola tratra lay fepotoana valazainy senita, inona moa ny problema amin'izany? Zay ny problema fotsiny e. Le problema ny hoe misy question de misy timing tsy maintsy enjehny zany. Zay inona moa no antony hoe andeha anemorana azy raha ohatra ka tratra zay ka samy manaiky taolo ndrehetra hoe tratra reo e, de mazava ho azy fa afaka amirotsika za zany tofoka aminao aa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 a
Hoe satria tsy voavaty olana momba ny retrait de candidature ty. Dia andao aloha ary hempitra ary izy. Fa raha voava io na anio na rahapitsa roa dia vao ary. Rehefa voava io inona moa no azo? Any amin'ny CES izany ny baolina. Tsy any amin'ny CES ihany fotsiny zay hoe any amin'nyreto dimy toto reto. Zay anao proposition de solution engany ahita izy, engany tompo ahita izy. Dia ngamba ny olotolony any CES hoe io ary. Raiso amin'izay ny andraikitra reo. Hoy izy zay hoe na izy ireo dimy toto ireo na ny CES tsy maintsy manao acte de patriotisme aty indray tompotraky ity. Zay no misy. Ia, isaorantsika be dia be a Andriamatoa Ratsirahonana Norbert Lalà, nanaika nasainy ity fandarana l'invité du zoma tamin'ity alina ity averiko ihany ny antso a efa nalefako matetika foana ity mba tsy ilazana hoe iza ihany ny vahinintsika to atao foana ny antso a efa mampitady olona hoana ny afahantsika mifampiresaka amin'ny ramatoa Lalaura Valomanana asaina ampanajana izy a eto amin'ny platoan'ny fandarana l'invité du zoma. Toraka izany ihany koa tao anatin'izao tantara izao raha mbola misy ny fotoana, asaina ihany koa ny Prime Ministre Omer Berzik izay isan'ny ao anatin'ny inona moa izany ilazantsika mpifanolana ao anatin'izao zavatra mitranga eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Alefantsika ny antso na hanaovantsika fandarana manokana ary izany tsy olana mihitsy manoloana ny raharaham-pirenena satria tsara ho fantatra fa le kandidatura saina esorina izany ankoatra ny Andriamatoa Andry Rajoelina izay efa nasaintsika teto amin'ny fandarana Andriamatoa Didier Ratsiraka dia isan'ny voankasika ramatoa Lalaura Valomanana alefantsika ny antso mba enony ny vahoaka malagasy ny heviny manoloana an'izao fivoaran'ny toetra raharaham-pirenena izao. Saotra anao indrindra tompoko président Norbert Lalà Ratsirahonana nanaiky nasain'ny fandarana l'invité du zoma manantena ny mbola hifankahita amintsika rehetra indray misaotra antsika rehetra izay nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mandra-peona tompoko lasy tompoko vavy.